Alleluia. Miarabantsika rehetra hatrany amin'ny farany tany tratran'ity fotoana ity indray tsika fotoana izay efa hiarantsika eto isan'andro, hiarantsika mivavaka, hiarantsika hanome voninahitra ny tombony tombo, mpanjaka ny mpanjaka. Mino aho fa anatrika antsika Jesosy hiaraka amintsika eto. Alleluia. Hivavaka antsika hangataka ny fanahy masina satria ny fanahy masina no namantsika akaiky, fanahy masina no patrontsika, fanahy masina no lehibentsika. Amen. Raha tsy eo ny fanahy masina dia tsy mahay manao na inona izao sy ianao. Tompo Andriamanitra rainay tsara indrindra any an-danitra, fanahy mahery, fanahy mahery, fanahy ny ray, fanahy ny ray, midina manatrehanay fanahy masina, midina manatrehanay fanahy masina, midina manatrehanay fanahy masina, midina manatrehanay fanahy masina. Manatrehana izao fotoana izao ianao fanahy masina, manatrehana izao fotoana izao ianao fanahy masina,
ka izay rehetra ataona eto dia ho voninahitry ny anaranao irery andady. Izay rehetra ataona eto fanahy masonao dia ny anaranao no hisandratra. Fanahy masonao midina, fanahy masonao midina, fanahy masonao midina, fanahy masonao mitaria, fanahy masonao miranao izay, fanahy masonao aoka ianao nanatrika ny fotoana eto, fanahy masonao izay tsy avy aminao foano, izay tsy nambolenao foano, fanahy masonao aoka ny sabatrinao, ny herinao hidina eto andrakotra an'izao video izao. Fanahy masonao ny ranao ilay masina, ny ranao ilay mahery andrakotra an'izao video izao. Fanahy masonao midina, fanahy masonao midina, manatrehanay, mitarianay fanahy masonao. Aoka ianao no hidina eto, aoka ianao no hidina eto fanahy masonao. Foano ny tsy avy aminao rehetra, foano ny tsy nambolenao rehetra, fanahy masonao avy, fanahy masonao midina. Tario izao fotoana izao fanahy masonao, tario ny fanatrehanao izao fotoana izao fanahy masonao, tario izay fanahy masonao fanatrehanao, tario izay fanahy masonao satria mangetaentanao. Mila anao fanahy masonao, midina fanahy masonao, aoka ny anaranao no hisandatra eto, aoka ny anaranao no hiseho eto. Ny voninahitra irery ihany fanahy masonao, ny voninahitra irery ihany dada malalo. Fanahy ny ray, fanahy mahery, fanahy mahery, midina fanahy masonao, midina fanahy masonao, midina manatrehanay, midina mitarianay, midina mameno anay. Fanahy ny ray ianao, fanahy ny ray ianao, fanahy ny ray ianao, midina fanahy masina, amelombelonanay, amelombelonanay izay rehetra ataona eto ho voninahitry ny anaranao irery. Fenoy izay fanahy masonao, fenoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay, fenoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Midina fanahy masonao, midina fanahy masonao, midina ameno anay amin'izao fotoana izao, ameno anay ianao fanahy masonao. Voazo izay rehetra matory, voazo izay rehetra varimbariana, hiverina hitodika aminao, hiverina hitodika aminao fanahy masonao. Fanahy ny ray, fanahy ny ray midina meno anay, midina meno anay fanahy masonao. Velombelomon'ny fananay, velombelomon'ny fananay, velombelomon'ny fananay fanahy masonao. Aoka ianao irery ihany no hisandratra eto, aoka ianao irery ihany no hisandratra eto fanahy masonao. Fanahy masina namanay ianao, mameno izao fotoana izao, izao trano izao rovy amin'ny fanahinao mahery ilay afo, arovy amin'ny afonao izao toerana izao trano izao fanahy masonao. Fanahy masonao, ny afonao hisakana ny zana-tsipika rehetra rehefa ny satana, satria dia manodidina anay foana izy, tsy faly amin'ny asa izay mpanaovinao anay, amin'izay rehetra zarainay. Kanefa kosa ny fanahinao ilay afo mandoro dada malalo hidina eto, ilay afo mandoro no hidina eto. Fanahy masonao midina, fanahy masonao midina, fanahy masonao mitenena, fanahy masonao ny anaranao ny sandatra. Namana ianao, tompona ianao, lehibena ianao, patrona ianao. Fanahy masonao avy, fanahy masonao avy. Tario izay mifibebana, tario izay mifanatrehanao, ka izay rehetra tianao foazana, foazo amin'izao fotoana izao. Ifoa fanahy masonao, fanahy masonao, velombelomo izay, fanahy masonao, fanahy masonao, midina meno anay. Feno ilay soloka izay, feno ilay soloka izay tahiry ilay soloka foana. Fanahy masonao midina, fanahy masonao midina, fanahy masonao mitenena, fanahy masonao ianao no sandatra eto. Fanahy masonao avy, midina manatrehanay, midina manatrehanay, midina manatrehanay, midina manatrehanay, midina manatrehanay. Fa anao izao fotoana izao, anao izao fotoana izao fanahy masonao, ny anaranao hisandatra, ny anaranao hisandatra, ny anaranao hisandatra, ny anaranao hisandatra, ny anaranao hisandatra. Oh alleluia. Fanahy masonao midina, fanahy masonao midina. Fenoy ianao izay, fenoy ianao izay fanahy masonao, fenoy ianao izay fanahy masonao. Ny fanahana hifantoka any aminao, ny fanahana hifantoka any aminao, hifantoka any aminao izay Jesosy amin'izay rehetra ataona eto, hifantoka any aminao izay amin'izay rehetra ataona eto. Avy fanahy masonao,
avy fanahy masina, avy fanahy masina. Saotra fa manatrika anay ianao, saotra fa eto ianao hiteny aminay, saotra fa eto ianao hiaraka aminay. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay fanahy masina. Velombeloma izay fanahy masina, velombeloma izay fanahy masina, velombeloma izay fanahy masina. Aoka ianao nitinito, aoka ianao hitinito, aoka ianao hitinito fanahy masina. Aoka ny anaranao nisy sandatra, aoka ianao nisy sandatra. Midina fanahy ny ray, midina fanahy ny ray, midina fanahy mahery, midina fanahy mahery, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina meno anay, midina meno anay, midina hitarika anay. Velombeloma izay, velombeloma izay, velombeloma izay, feno izay fanahy masina, feno izay fanahy masina, feno ny fanatrenao zao fotoana zao. Halleluja. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, avy fanahy mahery, avy fanahy mahery, avy ameno anay. Tario zao fotoana zao, tario zao fotoana zao, satria raha ny heriko fanahy masina dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha ny heriko dia zava-poana, ko avy mameno anay fanahy masina, avy mameno anay fanahy masina, mameno anay fanahy masina. Foanjo rehetra tsy nambolenao aty anatinay, ny tsy avy aminao rehetra sakana, ny tsy avy aminao rehetra Jesosy, fanahy masina. Vaoka izay tena hifantoka any aminao, afatoany aminao zay, ka tsy atsiaro tsony Jesosy ninenina. Fa ny fananay dia any aminao, ny fisainana dia any aminao. Omboy amiazo fijalianao ny nofoko rehetra, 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 omboy amiazo fijalianao dado, omboy amiazo fijalianao ny nofoko, omboy amiazo fijalianao ny nofoko, omboy amiazo fijalianao dada malalo. Aoka ianao nisy sandatra, aoka ianao nisy sandatra, aoka ianao nisy sandatra. Midina meno anay, midina meno anay, midina hitarika anay. Aoka ianao nisy sandatra, aoka ianao nisy sandatra. Mangetahetanao fanahy masina, mangetahetanao fanahy masina, mangetahetanao ny fananko, mangetaheta eo aminao, mangetaheta hitanao fanahy masina. Avy dada malalo, avy dada malalo, avy dada malalo. Midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, midina fanahy masina. Aoka ianao rery ihany nisy sandatra eto, baskera baba, baskera basteka riabaseka rababa, niakarabaseka rababa, niakarabaskera baba. Oh riabaseka rababa. Fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina. Velombeloma ny fananay, velombeloma ny fananay. Aoka Jesosy tsy tonga ho azy eto fotsiny zay, fa tena hifantoka, tena hivavaka, tena hitady ny tavanao, tena angetahetanao. Fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina mameno. Feno izay dado, feno izay dado, feno izay dado, feno manatrea, manatrea dada malalo, manatrea fotoana yakarababa. Oh rabaseka rababa. Omboy nofoko rehetra, omboy nofoko rehetra, omboy nofoko rehetra, yetra nofo rehetra. Fa hifantoka ny fanako any aminao, anomboka hiala ny nofo rehetra, ny fisainana rehetra, ny fisainana maolombelona. Esory dado, fa tena hifantoka any aminao amin'izao fotoana zao zay, hifantoka hivavaka, hifantoka hitady ianao. Fanahy masina midina, fanahy masina midina. Jésus. Midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina meno anay. Niafinao hidinito, niafinao hidinito, niafinao anodidina anay, niafinao anodidina anay, niafinao anodidina anay. Midina fanahy masina, midina fanahy masina. Aoka meno anay, amelombelona anay. Feno izay zanakao, feno izay zanakao. Amasino izay, amareno izay, amasino izay, amareno izay fanahy masina. Fanahy masina, namanay ianao, namanay akaiky, patronay. Midina fanahy masina, midina fanahy masina.
Raskira Baba. Oria Basara. Oria Basiaka Baba. Oria Basika Baba. Yesu ya Masia. Yesu wa Masia. Yesu wa Masia. Yesu wa Masia. Midina Fanai Masia. Midina Fanai Masia. Midina Fanai Masia. Midina Fanai Masia. Fenuize se tunga yet fanai masno. Tisi ala maina se tunga yet fanai masno. Tisi ala maina fan dry and dry after vemno and dry tena vemno. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Tisi rara kam tanzeri tanza raina mneteto. Fanai masno. Fanai masno. Yesu ya Masia. Tina fanai masno. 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 Fenuya. Fenuya fanai masno. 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 Fenuya no fanai masno. Fenuya no fanai masno. Fenuya no fanai masno. Fenuya no fanai masno. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Azavela rat fenze fanai masno. Azavela rat fenze fanai masno. Fenuya no se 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 fanai masno. Fenuini fanatiano. Fenuini fanatiano zoftonso. Midina fanai masno. Umbuini nufunai. Umbuini nufun ferteretana. Umbuini nufun fisaintaina. Ala vironai. Fokai fant kise. Okai fant kise. Midina fanai masno. Midina fanai nirai. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Ariyo shikabaka kita papa. Korea baskira baba shiakarya baba. Kiata basikara baba. Korea basiakara baba. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Yar ke orga bakari koski bakari koskara bakari koskara. Orra baskir kata bakari kete. Kota papa boshi kata batata. Tina fanai masno. Midina fanai masno. Fermbelumise. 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 Fermbelumise fanai masno. Kassiuze fanai masno. Kassiuze fanai masno. Kassiuze fanai masno. Midina menonai. Midina menonai. Midina menonai. Midina itarkanai. Midina fanai masno. Afatto inifisena. Afatto inifisena nemno. Ifant kanemno anem lapano. Midina fanai masno. Midina fanai masno. Stakan tira na inifwana yet. Stakan tira na inifwana yet. Midina fanai masno. Midina ne fanai ndrai. Midina ne fanai ndrai. Umbuini nufnai. Umbuini nufnai fanai masno. Umbuini nufnai fanai masno. Avi fanai masno. Avi fanai masno. Kassiuze fanai masno. Yakoria bashiakara. Yoria baskira baba. Rutsawo men fanano dada. Arutsaya men so waleso. Arutsawa men so waleso. Amen onai. Amen onai. Amen onai. Amen onai. Fenu isetato. Kota baba. Yaria baskira baba. Koria bashiakara baba. Mama sakarara.
Jésus est Dieu. Fanahy masina. Fais-nous. Tina Fanahy masina. Hallelujah, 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 Vashikarababa. Koria baskira Vashikarababa. Koria baba baba Vashikarababa. Tina Fanahy masina. Tina Fanahy masina. Tina anambara sitraponao. Hallelujah. Sota Fanahy masina. Sota fanatena. Sota Fanahy masina. Haleluya. Ibeba katika msaftozo. Ibeba katika natuna Jesus. Ibeba Jesus rehetra nataonao tsy mifanaraka amin'ny sitrapo. Ibeba Jesus satria mbola manatsotra ny tanany amiko sy aminao izy. Mbola manatsotra ny tanany izy amindra fo amiko sy aminao. Olombelona izao sy ianao, manota miovaova, mivadibadika, tsy manao ny marina. Izany no anetretsika tena hitady an'i Jesosy bebaka. Nangatantsika teo ny fanahy masina, satria ny fanahy masina no manombo ny nofintsika. Rehefa tsohintsika izy dia tonga eo ka mampifantoka antsika any aminy. Satria izy no patrontsika. Izy aloha no tsohintsika voalohany anatrika. Rehefa tonga izy dia miditra antsika amin'ny vavaka rehetra izay hitariany antsika. Satria izy no mpitarika. Mpitarika izy. Ka mitarika antsika amin'ny fibebahana izy. Amin'ny fo torotoro. Amin'ny fo mangorakoraka. Atahotra an'i Jesosy izay manary antsika any amin'ny helo. Izy no Andriamanitra manary any amin'ny helo. Aza matahotra na izy ianao. Fa ny Tompo Andriamanitra no atahoro. Ary tiava azy amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra. Ibebaka antsika tompoko. Tompo rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Manantona anao izay amin'izao alina izao. Mibebaka Jesosy satria mpanota, miovaova, mivadibadika, olombelona nofo sy rà. Androany izay manao ny marina rapitso izay manota indray. Ka mibebaka mifona Jesosy satria mbola ny fitiavanao no amindranao fo aminay. Mbola ny fitiavanao no amelanao ny elokanay. Ka manantona anao izay Jesosy amin'izao alina izao. Mifona manokana eto anatrehanao a Jesosy. Ny amin'izay rehetra nataoko tamin'ity andro androany ity, tao amin'ny fieritreretako izany Jesosy. Maro ny zavatra nandalo amin'ny fieritreretako eo. Ka nahatonga ny fieritreretako naloto. Nahatonga ny tempolinao naloto. Ka izany ibebako eto anatrehanao Jesosy. Indray mandeha fotsiny amin'izao izahay. Mieritreritra fa marina ny zavatra ataonay. Kanefa izany dia fahotany eo anatrehanao. Inona moa ny zavatra tsy hoeritreretinay Jesosy amin'ny fisainanay. Mandalo daholo ny zavatra rehetra. Ny ankohonana, ny zanaka, ny vady aman-janaka, ny asa, ny vola, ny namana, ny havana, izay rehetra ataonay rehetra dia mandalo amin'ny fisainanay. Ka ireny no mampisaraka anay aminao. Satria mbola miahy izay izao amin'izao fiainana izao. Ka mibebaka Jesosy eto anatrehanao amin'ny fiahiko, ny amin'ny fisalasalako, ny amin'ny fisaintsainana amin'izao fiainana izao. Satria ny teny anao amin'ny Kolosiana 3:7,
fa saintsaino ny zavatra ny ambony fa tsy ny zavatra ety ambanin'ny tany. Nefa Jesosy mbola misaina an'izany foana izay, ka mibebaka ao Jesosy sa manokana dia mibebaka eto anatrehana. Fony eto anatrehana Dada. Mifona ihany koa ny amin'ny teny rehetra naloaka ny vavako. Mety tsy nahasoa izany ka nanimba ny fanahiko, nampalahelo ny fanahy masina. Ka ifonako eto anatrehanao Dada, ifonako eto anatrehanao fanahy masina, satria olombelona mangataka famindrabo avy aminao Jesosy. Mifona Jesosy amin'ity lelanay ity, satria ny lelanay no nozonanay, ny lelanay no itenenanay ny zavatra rehetra, nefa avy ao amin'io lelanay io no iterananao. Mifona Jesosy raha ny teniteny foana amin'io lelako. Mifona Jesosy raha ny teny zavatra tsy araka ny fiheveranao. Tompo, indraindray dia malaky miteny, indraindray dia malaky mandahateny, nefa kosa tsy programanao sy tsy avy aminao. Ka mifona mibebaka eto anatrehanao Dada. Mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy malalao. Mamindrafo amiko Jesosy, mamindrafo amiko Dada malalo. Mpanota Jesosy, fitaovana fotsiny ampiasainao, fa ianao Jesosy no tompon'ny fiainako. Ianao Jesosy no tompon'ny fiainako. Ka mibebaka Jesosy, mibebaka fa maloto, mibebaka ny amin'ny foko, ny fo maloto feno fiatsaram-belatsy, feno fakalana, feno tsy fitiavana, feno firiariana, feno fanandratantena. Mifona Jesosy, Jesosy. Fona ny anatin'ny fona Jesosy. Alahelo, feno alahelo, feno ratrapo, feno adi-tsaina ady mandalo amin'ny fona io, feno problema. Jesosy ny fona. Io fona satria avy ao anatin'ny fona no mivoaka ety ivelany. Avy ao anatin'ny fona no mivoaka ety ivelany. Fona Jesosy satria indraindray tsy voatanana izany, indraindray izay tsy mahatanana izany. Ka mibebaka mifona, mibebaka mifona. Fona Jesosy ny amin'ny fijeriko, fijery mankahala, fijerina indraindray dia miteny izay amin'ny fijerina io, mankahala, mitsara, na dia tsy miteny azy izay, fa amin'io masona io Jesosy dia mampanotana. Ka ifonana eto anatrehanao, ibebana eto anatrehanao. Fona manokana Jesosy ny amin'izay no eno ny sofiko. Maro ny teny nenonay Jesosy mandritra ny tontolo andro. Vao miala ny trano izay, iran'izao tontolo izao, teny mifanditra, olona mifamaly, olona mitabadaba, olona miteny ratsy, olona mifosafosa, olona mifaneso. Zany no enonay Jesosy vao mivoaka ny trano izay. Jesosy mifona diovy ny sofiko, diovy ny sofiko Jesosy. Zany tsy andrenesanay ny feonao, zany tsy andrenesanay ny feonao, satria maloto ny sofinay. Ka mifona Jesosy amasino amarino, diovy Jesosy ny foko amasino. Mifona amin'izay rehetra niraisiny ty tanako ty nalehan'ny tongotra Jesosy, satria amin'izay rehetra andehananay dia ny tananay koa mandray zavatra any amin'ny toerana izay alehanay. Ny taratasy rehetra nekenay ka nanaovanay soniny, ny teny rehetra nosoratanay nefa tsy no tanterahanay, manoratra izay indraindray nefa tsy tanteraka izany. Jesosy ifonana eto anatrehanao, satria natendry tsoratra anankiray ara dia efa nadinana anay izany. Ka mifona Jesosy, raha ty tananay ity nalaky, nanoratra any amin'ny hafa, any amin'ny olona, na any amin'ny Facebook, ny Biblia teny, ny zara teny, na teninao aza izany Jesosy, no zarainay nefa tsy iainanay.
dia nadinana anay izany. Ka mifona mibebaka indraindray izay mahita teninao dia tianay fotsiny ilay teny kazarainay, nefa kosa mifanohitra amin'ny fiainanay. Mifona Jesosy, mifona satria izay rehetra ataon'ny tananay dia mila mifanaraka amin'ny fonay, fisainanay, fiteninay, fijerinay, falehanay. Ka mifona Jesosy satria indraindray dia mifanohitra ny zavatra ataonay rehetra. Jesosy eo mibebaka izay, mifona izay. Eto anatrehana, diovy mandrakariva, amboaro, tefeo, anaro. Jesosy teneny foana Jesosy raha vao misy zavatra tsy mety ataoko. Anaro foana Jesosy, anaro foana Tata. Eto koa Jesosy dia mifona manokana ho any ankohonako. Ny ankohonanay Jesosy dia lavitra anao. Ny ankohonanay dia miahy izao fiainana izao. Ny ankohonanay dia mitady vola foana tsy mahatsiaro anao intsony. Mifona ho an'ny ray tampo amiko, ny ray aman-dreniko, ny zanako, ny niasiko. Entiko eto anatrehana Jesosy satria ny ankohonako Jesosy dia hanompo anao ihany koa. Ka mifona mitalao aminao Jesosy, ka sio ny zanakay, ny ray tampo aminay. Tahaka ny Noa dia tsy izy irery niditra tao anaty sambo fiara ho ianao, fa niaraka miankohonany. Tahaka ny Lota, tsy izy irery niala ny Sodoma sy Gomora, fa niaraka miankohonany. Jesosy eo, ka mifona ho an'ireo kohonako a Jesosy, mitondra an'ireo kohonako. Ataoko ahoana Jesosy ny fijerena handringanana ny ankohonako. Mitalao eto anatrehanao an'ireo zanakay, an'ireo ray tampo aminay, an'ireo ankohonanay, an'ireo ray aman-drenay. Mifona Jesosy, mamelany helikan'izy ireo, mamelany helikan'izy ireo Jesosy, satria maro ny zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao Tata malala. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Tata malala. Eto koa Jesosy malala dia mahatsiaro manokana hifona ho an'ny fiangonanao, ny kristianina rehetra mbola mivary lavo, mijangajanga, misotro toka, mangala-padin'olona, miaina amin'ny alatra kolikoly von'ny olona, miaina amin'ny lainga. Mifona Jesosy ho an'ny kristianina rehetra. Misy amin'izao fotoana izao mamoy fo, misy amin'izao fotoana izao tsy fantantsona aiza ny lalan-kalehany, kivy ketraka, miareraka. Jesosy eo, mamindrafo amin'ny fiangonanao satria mandra-piavinao izy ianao. Move ahita finoana ety ambony tany ianao. Izany ny teninao amin'ny Lioka 7:20. Raha tonga ny zanak'olona, move ahita finoana ety ambony tany, satria maro ny hiemotra, maro ny angatsika, maro ny verin-dalana. Jesosy malala, mamindrafo amin'ny kristiana. Yaskera baba, oh yabaskera baba. Mba tsy hantetra mivola, mba tsy hantetra miarena, tsy hantetra mifananana, fa hantetra aminao Jesosy. Maro amin'izao fotoana izao nefa mitaraina, maro amin'izao fotoana izao nefa midodododo, satria mafy ianao ny zavatra ho avy. Mafy. Ho aiza izay Jesosy, ho aiza izay raha tsy ao aminao Jesosy eo. Atao votafiditra ao ambali izay, mba ho isany izay ahitanao Jesosy eo. Vonjeo ny zanakao rehetra Jesosy eo, mafy ny ady atrenay, kanefa tsy maintsy mandalo an'izany izay ho ianao, tsy maintsy mandalo afo izay ho sivanina, ho fotsina, andalo afo Jesosy. Atao voazaka andalo an'izany izay. Shekara baba, ikakalikosika bakasi, andalo an'izany izay tsiraray avy, manoloana ny ady, manoloana ny zavatra maro iseho amin'ity tany ity. Jesosy eo, mangataka aminao aho, mifona aminao aho Jesosy, ho an'ireo kristiana namako,
Maro Jesosy ny mbola variana, maro ny matoko tena foana amin'izao Jesosy, matokotoko tena nefa mbola tsy fantatrao. Ka mifona Jesosy satria maro manao ny asanao nefa tsy fantatrao. Jesosy tsy ho anisan'izany izay, tsy ho anisan'izany izay ka manao ny asanao nefa tsy fantatrao Dada. Mamidrafo Jesosy, mamidrafo Dada Madada. Yarkozia-karia baba, o yabasia-karia baba, o yabasia-karia baba. Yesu Amasia, fona Jesosy ho an'ny firenenay, ho an'izao tontolo izao, mifona ho an'ny firenenay ny mpitondra, ny malagasy, ny filoham-pirenena, ny gouvernemanta, ny mpiasam-panjakana rehetra, ny ao amin'ny ministera rehetra, ny ao amin'ny fitsarana rehetra, ibebako eto anaty ianao misolo amin'ny banka Jesosy. Satria nanota izahay, niala aminao izahay, niala aminao izay Dada Malala. Izany mahatonga ny fahatezerana tsisy azonay atao intsony afa-tsy ny mibebaka, satria efa tonga amin'ity tany ity ny fitsarana, efa tonga amin'ity tany ity ny sabatra. Ka mifony izay Jesosy, ho aiza moa izay Tompo, akany amin'izy izay Jesosy. Estera dia nitaraina taminao, ataoko ahoana ny fijerena, ny fandringanana ny fireneko Jesosy, mibebako an'ny fireneko, mibebako an'ny malagasy rehetra tsy vaky volo, na ny manitra, na ny manan-karena Jesosy. Ifonako eto anaty ianao, fona ho an'izao tontolo izao ihany koa, ny firenena maneran-tany, Afrika, Amerika, Kanada, pays arabo rehetra, aziatika rehetra, pays Eropa rehetra. Fona Jesosy, fona ho an'ny firenena Jesosy, ho an'ny firenena Inde, mibebaka eto anaty ianao Jesosy. Ataova-pifoha ny olona rehetra ny zava-misy Tompo Malala, satria ianao dia efa niteny fa hitsangana mandriamanitra anao ianao, ary fantatry ny firenena rehetra fa misy ianao Andriamanitra Jesosy. Mamindrafo, mamindrafo satria ianao efa maniraka ny antselinao Sesy dia ilay antsely Mikaela mitondra ny sabatra, mitondra ny sabatra. Amiravira, amiravira kota bashekara, ho an'izay tsy mibebaka, ho an'izay manamafy ny fony, ho an'izay mbola ao anatin'ny faratsiana. Eny lahatra amin'ny fiangonana ho azy zao ianao, ho avy ny zavatra izay rehetra mbola manao kitontolo lalao fahotana. Aide-nous Seigneur, aie pitié de nous, aie pitié de nous Yahweh, aie pitié, aie pitié, aie pitié Papa Jésus, aie pitié Papa, pitié de nous. Nous sommes coupables, tsisy afaka miala izay Jesosy, tsisy afaka manadio tena ray na tenako dia maloto anaty ianao. Ka mibebaka Jesosy, bebaka anao mbola ao anatin'ny fitsangatsangana, mbola ao anatin'ny filalaovan-dratsy rehetra, satria izany no mahatezitra anao ka miakatra any aminao ny fahavetavetana amin'ity tany ity. Ka ny sabatra no midina, manokatra ny tombo-kase ny Tompo, manokatra ny tombo-kase, loza, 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 miatra amin'ity tany ity, fahafatesana, aretana,
mosary maro no very asy, maro no very asy. Tsy afaka manompo an'Andriamanitra sy mamonoana ianareo. Tsy afaka manompo an'Andriamanitra sy mamonoana ianareo. Tsy afaka miaraka ny vola sy Andriamanitra. Ny vola dia Andriamanitra kely tokoa ianareo. Ny vola, ny fitiavam-bola ny fotry ny ratsy rehetra. Diso tia vola ny olombelona. Diso tia vola. Tsy ny vola ro avovotsy ianareo. Omeko ny antonony ianareo. Omeko ny sahaza. Omeko ny sahaza. Omeko ny sahaza ianareo. Aza miay amin'izao fiainana izao. Izany no teniko tamin'ny mpianatra. Nahoana ianareo no manahy ny amin'ny hoaninareo, ny amin'ny tafianareo. Raha vao manahy ianareo dia miditra ilay mpakafanahy. Raha vao manahy ianareo dia miditra ny fisainana ho aidin'ilay mpakafanahy. Atonganao tia vola, tia rena, ka tsy hanana na fifandraisana amiko intsony. Riadala raha ny teny an'ilay lehilahy anankiray niariarena izy ho an'ny tenany ka nampitombo ny fananany. Ho aniza ireo fanananao ireo? Raha laiko aminao ny fananao. Ho aniza ireo fanananao ireo? Tsy ny vola no avovonjy ianareo. Tsy ny asa no avovonjy ianareo. Maro ny zanako no miantetra mifanana. Ho fotsiko, ho sivaniko ny fiangonako dia izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Izay maharitra hatramin'ny farany ihany. Maro no hitomany, maro no hitady vonjy etsy sy eroa, fa tsy ahita vonjy ianareo raha tsy ao amiko. Ny zanako dia rovako eo ambany elatro. Tsy hitanareo va Daniela? Tsy hitanareo va Mesaka sy Abednego? Narovako izy ireo satria zanako. Ireo ny famantarana izay hitanareo. Tsy ho fantatrareo na ny andro na ny ora hiaviko, fa ny famantarana dia manambara fakaiky aho. Matthieu 24 milaza izany. Tsy ireo reny voankazo ireny, fa fantatrareo rehefa tonga ny ririnina, ary fantatra rehefa tonga ny hafarana. Tahaka izany ihany koa ny atongavako. Ho fantatrareo fa akaiky aho. Biby bafa efa akaiky ny fahajakan'Andriamanitra. Biby bafa efa akaiky ny fahajakan'Andriamanitra.
Misaotra faray masina, misaotra Tadavara. Diovy amin'ny ranao a Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy anadio anay, ny ranao Jesosy anamasina anay, ny ranao Jesosy anodidina an'izao toerana izao. Ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy mikoriana eto, ny rano Jesosy mikoriana eto, ny rano Jesosy mikoriana eto, ny rano Jesosy manadio ny tenako, manasa ny vatako, manasa ny tenako, ny lelako, ny masoko, ny sofiko, ny fisainako, ny tanako, ny tongotro. Ny rano Jesosy, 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 rano Jesosy, rano Jesosy. Mikoriana amin'ny vatanay, mikoriana amin'ny vatanay ny ranao Jesosy. Ny rano Jesosy manadio manokany amin'ny lokatrany faladiko. Ny rano Jesosy korera manokany amin'ny lokatrany faladiko. Rano Jesosy manadio ny tanako, ny tongotro, ny foko, ny fisainako, fetreretako, ny masoko, ny lelako, ny sofiko. Rano Jesosy, rano Jesosy dia afo mandoro manadio ahy. Rano Jesosy dia afo mandoro manadio ahy. Rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry. Midina ny ranao Jesosy anadio anay. Jesosy, ny ranao Jesosy ilainay anadio anay Jesosy. Ny ranao Jesosy manamasina sy manamarina anay. Ny ranao Jesosy manadio sy manamasina anay. Ny ranao Jesosy korina eto amin'izao fotoana. Ny ranao Jesosy anadio ny lelako, ny masoko, ny sofiko, ny fisainako, ny tanako, ny tongotro. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry. Manadio malaza, manadio malaza, manadio malaza ranao Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Korina rano Jesosy, korina rano Jesosy, korina ty anatiko, korina ty anatiko. Agatao rano Jesosy, agatao rano Jesosy anadio anao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy. Manadio malaza, manadio malaza. Ny tanako, ny tongotro, ny lelako, ny masoko, ny sofiko, ny fisainako. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry. Hidina benonay, hidina benonay, hidina benonay, hidina namasinanay. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Korina rano Jesosy, korina rano Jesosy. Manadio ahy, manasa ny foko, manasa ny foko, manala ny loto rehetra, manala ny loto rehetra. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Korina rano Jesosy, korina rano Jesosy, korina rano Jesosy. Manadio malaza, manadio malaza. Rano zanak'ondry, rano zanak'ondry. Iramaskera papa. Rano Jesosy, rano Jesosy. Korina amin'izao fotoana izao. Manadio ny tenako mandoro, manokany amin'ny lokatrany amin'ny faladiko. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Korina eto ranao Jesosy. Sotroinay ranao Jesosy, sotroinay ny ranao Jesosy. Rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko. Sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy, sotroiko rano Jesosy. Rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko. Sotroiko ranao Jesosy, sotroiko ranao Jesosy. Rano Jesosy korina amin'ny vatako amin'izao fotoana izao. Rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano zanak'ondry sotroiko, rano zanak'ondry sotroiko.
sotreko, sotreko ra Jesus, sotreko ra Jesus, ra Jesus sotreko, ra Jesus sotreko, ra Jesus sotreko, sotreko ra Jesus, sotreko ra Jesus, ra Jesus sotreko, ra Jesus sotreko, ra Jesus sotreko, ra Jesus, ra Jesus, kurira toratko, kurira toratko, kurira toratko, ra Jesus, ra Jesus, ra Jesus, kurira toratko, kurira toratko, ra Jesus, ra Jesus sotreko, para juri farago, sotreko ra Jesus, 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 ra Jesus sotreko, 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 sotreko ra Jesus, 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 ara jiwara fakai, ara jiwara fakai, ara jiwara starai, ara jurifata ko ditora ko, ditova da reta, ra Jesus sotreko, ra Jesus, kurira redat kuritarit. Hallelujah. Sotra farebas. Sotra farebas. Sotra farebas. Agatakar farebas ratsike. Farebas da italietto birotsike. Hallelujah tarkatsika fiderara. Ary anadatra tompotsika. Hallelujah. Angatao ny fanahy masina amin'izao fotoana izao. Le afony angatao. Le heriny angatao. Le fanahy fito. Mira feno ilay fanahy fito izao sianao. Hallelujah. Fanahy masina midina. Fanahy masina midina meno anay. Fanahy masina midina meno anay. Midina melombelona anay fanahy masina. Fenoy ny afonao zay fanahy masina. Fenoy ny afonao zay fanahy masina. Fenoy ny afonao zay fanahy masina. Ny afonao meno anay eto fanahy masina. Afonao hidiny eto. Afonao hidiny eto. Afonao hidiny eto. Afony fanahy masina. Afony fanahy masina. Afo mandoro. Afo mandoro. Afony fanahy masina. Hidina meno anay. Hidina meno anay. Ny afony fanahy masina. Afony fanahy masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Fenoy zay fanahy masina. Fenoy anao fanahy masina. Fenoy anao fanahy masina. Aoka ny afonao hidiny eto. Ny afonao hidiny eto Dado. Ny afonao hidiny eto fanahy masina. Ny herinao hirotsaka eto fanahy masina. Ny herinao hirotsaka eto fanahy masina. Fanahy ny ray. Fanahy pampahery. Fanahy mampatanjaka. Fanahy ny fahendrena. Fanahy ny fahalalana. Fanahy ny fahazavan-tsaina. Fanahy ny fahiran-tsaina. Fanahy ny mahery fa tsy fanahy rosan'ny menao anay. Fanahy fatahoran'Andriamanitra. Midina fanahy masina. Fanahy ny fitiavana. Fanahy ny finoana. Fanahy masina midina. Fanahy masina midina. Fanahy masina mamenoa. Fenoy izay le fanomezam-pahasoavana avy aminao. Le fanomezam-pahasoavana. Ilay vokatry ny fanahy masina. Fenoy fahamarinana. Fitiavana. Fahalalana. Fenoy izay fanahy masina. Fenoy izay le fanaovan-tsoa. Fenoy izay le fahalemem-panahy. Fahamoram-panahy. Fenoy fanahy masina. Vokatry ny fanahy masina sivy. Fenoy izay tsirairay avy. Fenoy izay fanahy masina. Satria rehefa tonga ny fanahy masina. Rehefa tonga ny fanahy masina. Dia manova ny amin'ny toetra ratsina rehetra. Fanahy masina. Aoka ny vokatry nao no ameno anay. Fanahy masina midina. Fanahy masina midina. Fanahy masina mameno. Fanahy masina mitare. Fanahy masina mitare. Fenoy izao fotoana izao. Fenoy fanahy masina. Fenoy anao fanahy masina. Fenoy anao fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Velombelomo fanahy masina. Velombelomo fanahy masina. Velombelomo fanahy masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Fenoy anao fanahy masina. Fenoy anao fanahy masina. Fenoy anao fanahy masina. Aoka anao ameno anay. Aoka anao ameno anay. Aoka anao ameno anay. Midina eto fanahy masina. Midina eto fanahy masina. Velombelomo. Velombelomo izay fanahy masina. Izay rehetra tsy avy aminay fahafarana.
Izay rehetra tsy avy aminao efa foanana. Fanahy masonao ilay hafinao hitiny eto. Ny hafinao andrakotra an'izao vidéo izao. Ny hafinao fanahy masina. Ilay diloilinao anositra ny diloilinao ianao ho an'ny zanakao rehetra. Izay tonga eto. Hosoro ny diloilinao. Hosoro ny diloilinao fanahy masina. Ilay diloilin'ny fanahy masina. Ilay diloilin'ny fanahy masina. Ilay diloilin'ny fanahy masina. Hosoro ny diloilinao. Ilay diloilin'ny fanahy masina. Yarka tabakiraka tabaka. Ilay diloilin'ny fanahy masina. Yarka tabakarikarabashkarababa. Sois concentré. Soyez concentré. Soyez concentré et à genoux. Mifatohy ianao ary mandolia. Mahita tanana manositra diloilo amin'ny loha aho. Mahita tanana manositra diloilo amin'ny loha aho. Hosoran'i Jesosy ny diloiliny ianao. Hosoran'i Jesosy ny diloiliny ianao. Vehivavy anankiray mandohalika. Mahita tanana manositra diloilo aho. Hosoran'ny Tompo ny diloiliny ianao. Misy mandohalika eto amin'izao fotoana izao. Misy mandohalika amin'izao fotoana izao. Ho tsapanao ny ositry ny fanahy masina. Dia ilay diloilin'ny fanahy masina anositranao amin'izao fotoana izao. Ny diloiliny hely ny fanahy masina. Zany ilay solika mitahiry antsika mandra-piavan'i Jesosy. Dia ilay ositry. Ilay ositry. Ositry ny diloilo. Raiso ny ositry ny fanahy masina. Raiso ny ositry ny fanahy masina avy amin'ny Tompo. Jésus. Manositra diloilo ny Tompo. Jésus. Manositra diloilo. Da vehivavy mandohalika. Anositranao ny Tompo. Anositranao ny Tompo. Ny herin'ny fanahy masina ho tonga ao anatinao. Ny herin'ny fanahy masina ampitombo anao. Ny herin'ny fanahy masina raiso. Sotra fanahy masina. Oh, yabasiakariaba shikarababa. Yarkatabashikarbate. Asandrato ny tanantsika ary amin'ny Jesosy. Asandrato ny tanantsika no sorany ianao. Anokafa ny varavaran'ny lanitra ka ny ranorana no hivatravatra. Ameno ny tenanao. Jésus. Sokafana ny lanitra dady. Ka ny ositra avy aminao anositra ny lohanay. Anositra ny lohanay ianao. Anositra ny lohanay ianao. Jésus. Sahala ny andro izany ameno anay. Sahala ny andro izany ameno anay. Andro ny lanitra. Andro ny lanitra. Sotra fanahy masina rotsao aminay ny herinao. Arotsao aminay ny herinao. Andray ny herinao izay. Andray ny herinao izay. Andray ny herinao izay fanahy masina. Andray ny herinao izay fanahy masina. Andray ny herinao izay fanahy masina. Ny tananay asandatra eny aminao. Ny tananay asandatra eny aminao. Andray ny herin'ny fanahy masina ianao. Andray ny herin'ny fanahy masina ianao. Itsokanao tahaka ny rivotra malefaka. Tahaka ny rivotra malefaka. Dia ilay rivotra ny fanahy masina. Sana oh prions
que notre croix soit glorifiée. Oh, Tonatsika iterany fanamasina, tonatsika iteras, hosana privo, hosana privo, asandrato Jesosy, asandrato Jesosy, Jésus, ny tananao zay efa natsanganao, asandrato any aminy, sady anandratra azy ianao. Alleluia. Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Je vous apprenais ce chant, c'est simple. Asandrato Jesosy, afaka mivavaka ianao raha tsy fantatrao ny hira dia afaka mivavaka ianao, raha fantatrao ny hira dia afaka mihira ianao. Des cieux, que notre Sandrata ianao Jesosy, misandrata ianao amin'izany fiderana zany Jesosy. Asandratra ny feona eny aminao, asandratra ny feona eny aminao. Misandrata Tata, misandrata Jesosy, misandrata Tata. Ianaranao ny sandratra, ianaranao ny sandratra eto, ianaranao ny sandratra eto, ianaranao ny sandratra eto. Hosana, alléluia, hosana, Vous voulez chanter avec moi? oh plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Era bom chegaria baba baba. Ever prio, nous t'élevons prio. Jésus, nous t'élevons prio. Sandratra ianao Jesosy any amin'ny avondrindry, asandratra ianao le mpanjaka ny mpanjaka, asandratra ianao le tompony tompo, misandrata any amin'ny avondrindry ianao Dado, misandrata ianao Dado, asandratra ny anaranao. Prio, nous t'élevons prio. Jésus, nous t'élevons le nom de Jésus. Asandrato ny tompontsika, asandrato le Jesositsika, any amin'ny avondrindrana nandratrana ianao Jesosy, any amin'ny avondrindrana nandratrana ianao le mpanjaka ny mpanjaka. Prio,
Io ti devo Dio. Majesté. Yes. À lui la Majesté, a Jésus, anti soserian laza fiderana, fanandrata na norerian tatamarana, anorerian Jesus, misandrate no topo misandrate. E Jésus, suprême autorité. Jésus, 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 Jésus. Il est majesté, il est majesté. Majesté. Terrabush. Sois louange toi, Jésus. Sois louange toi, Seigneur Jésus. La louange, la gloire. La terre de ta gloire. Oh, alléluia. Ufeno nifana tiano nifanza kana unitani. Anzaka no Jesus. Anzaka mtitani tiano. Utunga nifanza kana Jesus mtitani tiano. Utunga nifanza kana Jesus mtitani tiano. Utunga nifanza kana Jesus. Anapa kavititani tiano. Uputka izori tiso. Urava titani misetikati. Tan vovone anzakana Jesus. Tan vovone anzakana. La gloire, nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de des rois, les seigneurs du ciel. Panzaka ni panzaka, panzaka ni sorry to say. Ah, si sorry to say. Ah, si sorry to say. Ah, si sorry to say. Jésus est le roi des rois, le Seigneur du Seigneur.
mpanjaka ny tompony tompo izy ny tompony izao rehetra izao izy izao rehetra izao izy izao rehetra izao yabarakara vachika tapakara tapakara vachika itu tapakara vachika ahita lehilahy anankiray mitondra saky. Lehilahy manatona ny hazavana. Misy hazavana eo anoloany. Mitondra entana izy. Anatona ilay fahazavana ty Jesosy. Sarany ao anatiny ady io lehilahy io. Tonga izy mitondra ny entany mavesatra. Eo amin'ny Jesosy. Saotra Jesosy. Maro Jesosy. No hanomboka hitady an'i Jesosy. Maro nitondra ny entany mavesatra rehetra eo amin'i Jesosy. Anatona ilay fahazavana. Jesosy. Ianao Jesosy ilay fahazavana. Ianao Jesosy ilay fahazavana. Anatona ilay fahazavana. Izao i Jesosy ny fahazavana zao tontolo izao. Izay manantona dia tsy mandeha maizina. Ny fahazavana zao tontolo izao. Hitako ilay lehilahy mitondra ny entany mavesatra rehetra amin'i Jesosy. Hoy ny teny Tompo eto aty amiko ny entanareo mavesatra rehetra. Fa izaho nanome fitsara. Ento ny sokako ito fa maivana izy. Mianara amiko ny Tompo. Eto amin'i Jesosy entanao mavesatra rehetra. Mahita ny lehilahy miafotsy ny akanjo anaovany. Satria efa manantona an'i Jesosy dia miamasina ka ny fitafianao dia ho fotsiny katsakatsaka. Jesosy maro mibebaka, maro hitady ianao Jesosy. Kanefa kosa Jesosy aoka tena hibebaka amin'ny fahamarinana, ka tena hitady ianao ny fomba rehetra. Hitady ny tena fahamarinana sy ny fahamasina. Voninahitra ho anao Jesosy. Sandrata fanay masina.
Rabashikere baba baba. Imarna finona no velante. Imarna finona. Sandrata ne me futito. Masna bevunati. Masina bevunina ija. Masina bevunina ija. Tenere no famas nan tuplo. Tenere no famas nan temat. Ila ulamas na takasis. L'adoration dans la sainteté. Car je suis saint. Car je suis saint. Tu le Dieu de l'Éternel. Jésus. Comme j'ai vu une face, un visage, les visages de 4 êtres vivants qui adorent l'Éternel, les 24 veillards qui adorent les dieux tout-puissants. Ils sont debout. Ils sont debout, les anges. Ils adorent le Seigneur. Les faces des 4 êtres vivants. Yarabababababa. Ce qui est dans l'Apocalypse 4. Apocalypse 4. Il assis sur son trône. Il assis sur son trône. Il regarde tous ses enfants. Qui l'adore. Qui veut l'adorer? Qui veut l'adorer?
Et arraba Masina ny Andriamanitra. Masina ny Tompo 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 Andriamanitra. Eo seza fiandriana izy mipetraka. Eo seza fiandriana izy mipetraka. Mijery ny zanak'olombelona. Iza no mitady azy? Iza no mba mitady azy? Iza no mba malala azy? Milanao izay andro amin'ny fanaraisana. Vidiny eto amin'ny andro. Jery atsika ny Tompo. Mijery atsika izy. Malohana azy ilay fanahy fiditra. Andriamanitra. Dans mon église, ainsi dit l'Éternel, je marche dans mon église. Je marche, je vois tout. Je vois tout. Yaria Bashia. Kota Bashiaka. Rabaseka Raba. Je marche. Je vois tout. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Tout ce qui va cacher va révéler. Tout ce qui va cacher va révéler. Je vais révéler tout. Je vais les révéler tout. Tout ce que vous faites dans les noirs. Je vois. Je vois. Je vois. Le temps est fini. Le temps est fini. Presque fini. Presque arrivé à minuit. Je marche, je vois tout. Je vais les débarrasser tout. Un par un. Un par un. Je suis le Dieu de l'Éternel, de Tout-Puissant. Et en même instant que je vois tout, Saint, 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 les 24 verres du Saint, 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 ils sont genoux par terre, Saint, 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 le Dieu Tout-Puissant est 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 saint. Je l'adore. Tout ce qui va m'adorer va
adoué en esprit en vérité. Izay mivavaka amiko dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana satria Andriamanitra fanahy. Je vois tout. C'est ça les faces que je te montre. La face devant mon trône. Il voit tout un instant. Et merci Saint-Esprit. Elle voit tout un instant. Un instant, même instant. Elle voit tous les hommes qu'ils ont fait. Tout ce qu'ils ont fait dans les cache-caches. Tout ce qu'ils ont fait dans les cache-caches. Il voit toute cette face. Ni lohalika rehetra dia mandohalika ao anaty trano. Iaika izao rehetra izao fa izao Tompon'Andriamanitra. Sotra fanamasina. Sotra fanamasina. Alléluia. Amen, amen, amen. Sotra ny tompontsika amin'izay arahantsika mivavaka sy fiderana teo zay. Hitako izao mivavaka eo mahita tarehy zao sa mahita tarehy mahita izao rehetra izao. Amen. Hitako zany ny maso mijery. Efa tamin'ny voalohany vavaka dia mahatsapa an'ilay izy fa rehefa amin'ny mivavaka teo dia mahita le tarehy tonga dia manandrify anao ohatra zao. Dia nazavain'ny fanahy masina teo. Le maso dia les 4 êtres vivants eo anolohan'ny seza fiandrianan'ny Ray dia mahita izao rehetra izao. Mahita ny ataontsika rehetra. Tsisy takona izay tsy ho ambara ny Tompo teo. Ka ny ninona ny zavatra ataontsika amin'ny takotakona dia ho ambarany Tompo. Ho ambarany miharihary satria tsy manana fotoana intsony izy. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hitra fijoroana vombelona dia hivavaka atsika. Raha tsika fijoroana vombelona dia rapiditsika manohy ny Genesis 7 dia elanilanytsika tahaka an'izay zany fijoroana vombelona dia avy eo tena Andriamanitra satria makasopola atsika mandrapatonga ny les 16. Les 16 fifadikanana 21 jours ataontsika. Ho an'izay mangetaheta, ho an'izay ianao dia midira satria angataka ny fanahy masina atsika fafenoan'ny fanahy masina. Ny fafenoan'ny fanahy masina 7 io no angatatsika mandritra ny 21 jours. Tsy dia ho be loatra ten'Andriamanitra rahantsika amin'io fa vavaka no tena be dia be ataontsika angataka ny ho feno soloka. Amen. Mbola hozaraiko eto zany ny ataontsika anatin'izay 21 jours zay dia tsy mihinana menaka. Anatin'izay 21 jours zay tsy mihinana menaka. Tsy mihinana hena. Alléluia. Légumes dia voankazo dia voamaina azo hohanina ihany koa. Hanin-kotrana zay mety aminao. Alléluia. Fa mbola omeko zany ny programme amin'izay dia amin'ny herinandro ambony. Alléluia. Dia miomana ianao mba ho feno fanahy masina satria hivavaka rehetra ataontsika eto dia fanomanana ary ihany koa hameno soloka anao. Reny dia mitahiry ianao, mitahiry mameno anao foana. Alléluia. Ka ny vavaka zany tena ataontsika be mandritra an'izay 21 jours zay. Ka miala avy eo tsika dia ho feno reny fanahy masina. Alléluia. Vavaka tsika ho an'ny fijoroam-belona zay rahantsika
Tompo rainay tsara indrindra ny an-danitra ao, misaotra mankalaza anao zay. Misaotra ny amin'ny vavaka fiderana ny ositra izay nomenao anay teto. Nanositra anay ianao tamin'ny menaka ny diolinao. Misaotra ihany koa satria nisy ny zanakao ato nosoranao. Hitako mihitsy ny tananao nanositra vehivavy anankiray izay nosoranao. Tompo misaotra Tompo, satria ianao no mahita ny zavatra rehetra, mampalalà ny zavatra rehetra. Saorana ianao satria miasa foana ianao ary mbola mitaona foana ny zanakao hiditra ao ambala, hiditra ao ambala tsy ho tara. Tompo malalo, misaotra satria mbola afaka izay hiaraka eto indray eny fitsaovam-bela, hitondra fampaherezana anay, fitandremana izay rehetra voarainay, mba ho raisinay an-tsoratra ary ho tadidinay, aizanay mamindra, aizanay mitandrina, aizanay mitandrina amin'ny alehanay. Koa mitenena aminay Tompo, mitenena fanahy masinao, araka izay tianao, araka izay tianao Jesosy ambarao aminay. Misaotra Jesosy. Alleluia. Amen, amen, amen. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, tsika izay vao tonga. Alleluia. Dia raha vao tonga ianao ohatra izao efa nisy nitenenako an'izay ihany hoe mibebaka ianao. Alleluia. Mibebaka zany ianao mba ahafahanao mifantoka tsara mihaino an'ilay fitsaovam-bela, satria ilay devoly fetsy, satria ilay devoly fetsy dia lasa tsy mikonsantre ianao fa mila ianao zany, mila ianao zany tena hoe mifona aloha, mifona aloha idiranao fanatrian'ny Tompo. Amen. Alleluia. Tady andeha fitsaovam-bela za io miandry kely tsika. Mampahiry antsika ihany koa zany anatin'izay, anatin'izany mitady an'ilay fitsaovam-bela, ny hitandremantsika mandritra n'ity faran'ny taona ity, hiditra faran'ny taona antsika zao. Dia mila mitandrina tsara mifandehantsika sy ny aram-panahintsika. Amen. Satria anatiny manivana ny Tompo averiko foana tamin'ny voalohany nanomboantsika an'izao vavaka teto izao dia efa niteny hoe manatony manisy tombo-kase izy. Mbola manasy chance zany ianao, manasy chance zany tsika mbola afaka miditra amin'izay hoe ahazo ilay tombo-kase, izany hoe manivana ny Tompo zany. Ka mitandrema tsara Tompo koa amin'ny alehantsika, satria ho avy ny aretina sy ny sisa maro izay efa saraina amintsika. Amen. Bonsoir tout le monde. Je suis très content de vous revoir ce soir.
Et si vous êtes content, manifestez-vous. Voilà, on est à moitié libre. Nous allons dédier ce moment entre les mains du Seigneur. C'est un moment très particulier pour nous. Un moment où nous voulons parler des choses qui concernent la gloire de Dieu. Un moment où nous voulons rester dans sa présence pour écouter sa voix. Que les esprits soient disposés. Que les esprits soient disposés. Il est écrit, écoutez ce que l'Esprit dit aux églises. Que Dieu dispose ton esprit. Je prie ensemble maintenant. Pendant que moi aussi je prie, toi aussi tu pries. Tu demandes à Dieu. C'est l'esprit qui fait les choix. Que Dieu dispose ton esprit. Prions de Jésus-Christ. Que nos esprits soient disposés. Je l'ordonne de quitter maintenant. Le Saint-Esprit accorde la guérison. Lâchez-le. Abraham. Voilà. Maintenant, il est ici consolé et toi, tu souffres. Allez toujours salon père. Que Dieu te bénisse. Comment le Seigneur. Allez, Fanakoko a Nadeli Kele Ayaye Kenyani Nana. Je suis très content d'être ici ce soir. Encore, je l'ai redit encore, bonsoir à tout le monde. Je suis trop fier de la présence de tous les hommes de Dieu qui sont parmi nous. Ce sont des cas rares où les hommes de Dieu abandonnent leurs occupations pour écouter notre prédicateur. Et surtout là, non dans le cadre de la conférence, mais sous l'organisation du séminaire. En tout cas, je dis merci beaucoup pour la conférence. Ils sont quand même très expérimentés, plus d'expérience que moi dans les. Merci beaucoup vraiment pour votre assistance. Merci pour toute l'équipe de l'église. Et je dis shalom à tous. Merci beaucoup. Je pense que maintenant nous pouvons ouvrir nos Bibles. Et nous allons lire la portion des Écritures qui nous accompagnera ce soir. Et on peut honorer la parole de Dieu. Luc chapitre 16, le verset 19. L'histoire le plus familier. On dit ceci. Il y avait un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin lin. Il y avait un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin lin. Et qui chaque jour menait joyeuse et brillante vie. Continue encore, verset 20.
Continuons verset 20. Un pauvre nommé Lazare était couché à sa porte, couvert de lycère. Verset 21. Un pauvre Lazare était couché à sa porte, couvert de lycère. Et désirait de se rassasier des miettes qui tombaient de la table du riche. Et même les chiens venaient encore lécher ses ulcères. Encore. Les pauvres moururent, il fut porté par les anges dans les seins d'Abraham. Les riches moururent aussi et il fut enseveli. Dans le séjour des morts, il leva les yeux, tandis qu'il était en proie au tourment. Il vit de loin Abraham et Lazare dans son sein. Continue. Il s'écria, Père Abraham, aie pitié de moi, envoie Lazare pour qu'il trempe le bout de son doigt dans l'eau et me rafraîchisse la langue, car je souffre cruellement dans cette flamme. Abraham répondit, mon enfant, souviens-toi que tu as réussi tes biens pendant ta vie et que Lazare a eu le mot dans la sienne. Et tu te limiteras par là. Maintenant il est ici consolé et toi tu souffres. Que Dieu bénisse sa parole. En tout cas, je vous en prie, asseyez-vous. Aujourd'hui, excusez-moi, je ne pourrai pas expliquer les textes parce que l'air nous fait défaut. Je dois directement commencer mon expérience. Écoutez, ce qui était hier parmi nous, pour juste une petite rétrospective, je parlais comment j'ai rencontré Dieu, comment je suis devenu chrétien. Je parlais des efforts que ma mère avait fournis pour que j'en devienne ce que je suis aujourd'hui. Après avoir devenu responsable de l'église sacrée, comme je vous avais dit hier, le Seigneur, par sa volonté, me visitera un 23 mars 2013. Il me visitera comme je vous avais dit hier. C'était une lumière intense qui louait dans la chambre où je priais. Et je voulais ouvrir les yeux pour voir. Directement, j'étais tombé à même au sol. C'est comme ça que je verrai mon esprit être hors de mon corps et commencer l'expérience de mystère. Et je vous ai parlé de mon esprit qui était en errance et qui rencontrait des esprits errants. Alors c'était comme ça. Là où je me suis limité hier, comprenez que mon corps était couché au sol et mon esprit était en errance. Et tous ces gens-là que j'ai rencontrés étaient en vrai dit des esprits errants. Je vous ai parlé de marché spirituel. Je vous ai parlé des marchés spirituels. Amen. À ce moment-là, que j'étais hors du marché, après avoir vu toutes les choses qui se passaient à l'intérieur ou à la sainte de ces marchés, je ne pouvais pas supporter cela. C'est comme ça que je suis sorti dehors. Étant dehors, je rencontrais des âmes assis au bord de la chaussée.
qui préparaient des nourritures et dont je les ai posé la question. Dont je les ai posé la question. Qui ont compris que j'étais nouveau dans ce monde. À ce moment-là, c'est comme ça que j'ai continué plutôt ma route. Comme j'avais couru toute la nuit et que je cherchais du secours à l'église, je n'ai pas trouvé. Et que j'ai rencontré des hommes de Dieu décédés avant moi. Personne ne pouvait venir à mon secours. À ce moment-là, je portais mon regard vers le ciel. Je dis, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, si vraiment moi je t'ai servi, viens à mon secours. Alors s'accomplit Romains chapitre 13, le verset 10 qui dit ceci. Romains chapitre 13, le verset 10. Non, non. Romains chapitre 10. La parole de Dieu dit ceci. Romains chapitre 10, le verset 13. Car quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Lorsqu'à ce moment-là, je criais le nom du Seigneur Jésus-Christ. C'est alors que je vis une étoile descendre du ciel à une vitesse inexplicable. L'étoile descendait à une vitesse de croisière et vient s'exploser sur la terre. C'est comme ça que je suis encore évanoui. Lorsque j'étais évanoui, j'attendais maintenant la voix qui m'appelle. Lève-toi, fiston. Tu as été choisi pour être témoin des choses que tu verras. Cette mission spécifique que je t'ai choisie pour dire aux habitants de la terre que le lieu de tourment existe et que je veux que les habitants de la terre sachent, tous ceux qui profitent de la vie, que l'enfer existe. Mais avant tout, lève-toi. Nous allons monter sur la colline de la terre. Quand il dit ces paroles, je me leva. Et quand je me suis levé, c'est alors, bien aimé, que je voyais une lumière intense devant moi. Au milieu de la lumière, l'apparence de Fils de l'homme. Je voyais au milieu de l'intensité de la lumière l'image d'une personne. Aucun œil ne peut lui fixer les regards. Mais la grâce que j'avais trouvée, je pouvais contempler au milieu de la lumière l'apparence du Fils de l'homme. Quand je regardais, je vis qu'il portait une couronne remplie des étoiles. Et dans cette couronne, on a écrit le roi des rois. Il portait une robe blanche qui avait un ceinture doré. Et sur ça, on a écrit le Seigneur Jésus-Christ. Bien aimé, il s'est tenu dans l'espace. Ses deux mains étaient trouées. Et du sang fraîche
jaillissait de ses mains. Ses Ses pieds aussi étaient troués. Quand je le vis, j'ai commencé alors à l'adorer. Jean chapitre 4, le verset 22 à 23. Que l'heure vient où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Je sentais au fond de mon cœur des paroles d'adoration venir à l'intérieur de moi-même, venir au fond de mon cœur. Et j'ai commencé à exprimer des paroles de merveille. Je levais la grandeur de Dieu. Je le louais pour ses hauts faits. Je célébrais de ce qu'il est. Je parlais de sa gloire et de sa puissance. Je pouvais dire qu'il est incomparable. Qu'il est le Seigneur des Seigneurs. Il est le roi des rois. Écoutez, bien aimé dans le Seigneur, la faiblesse de Dieu. La faiblesse de Dieu. Dieu est un être fort, connu par toutes ses capacités possibles. Mais Dieu a des faiblesses. Et la plus grande faiblesse de Dieu, vous savez quoi? C'est l'adoration et la louange. Quand on adore Dieu, quand on élève le nom de Dieu, Dieu s'élève de son trône. Parce que sa majesté doit se manifester sur la terre. Aucun roi ne supporte l'adoration. Quand sur la terre on lève le nom de Dieu, alors Dieu s'élève de son trône. Il dit, qui m'élève sur la terre? Quand tu élèves Dieu, Dieu s'élèvera au-dessus de tes problèmes. Tu n'as pas écouté ton amen, tu n'as pas compris. Écoutez, là c'est la faiblesse de Dieu. La faiblesse de Dieu c'est l'adoration. Dieu ne supporte pas l'adoration. Quand la terre l'adore, quand les hommes l'adorent, la Bible dit ceci, que les hommes se mettent avec les anges. À ce moment-là commence l'adoration. Quand tu adores Dieu, les anges descendent du ciel. Ils se mélangent avec les hommes. Alors la gloire qui est au ciel se manifestera sur la terre. Dieu sera plus grand que tes problèmes. Dans certaines choses dans la vie, on n'a pas besoin de dire Dieu donne-moi ceci. Élève Dieu dans tes problèmes. Que Dieu devient grand que tes problèmes. Que Dieu soit au-dessus de ce que tu vis. Que Dieu soit au-dessus de toutes les réalités que tu traverses. Quand Dieu sera élevé, quand le roi est honoré, même la tête de Jean-Baptiste sera donnée. Ils n'ont pas compris cela. Hérode ne pouvait pas tuer Jean-Baptiste. Il a arrêté le prophète. Dans son cœur, il savait que c'était un prophète de Dieu. Il ne pouvait pas le toucher. Il est gardé en prison. Il va faire passer un temps pour le faire sortir. Mais lorsque une jeune fille est venue danser devant le roi, l'honneur exprime la faiblesse du roi. Aucun président de la terre aime l'honneur. Lorsque l'honneur arrive, le président ne peut pas résister. La jeune fille dansa devant le roi. Et lorsqu'elle a demandé la tête de Jean-Baptiste, à cause de la gloire, le roi a donné la tête du prophète. Je vais te dire que Dieu peut te donner la tête de tes ennemis. Et quand tu l'élèveras, il y a un temps où l'église doit élever Dieu. Il y a un temps où on doit oublier ce qu'on vit. Parce que même si tu te plains de tes problèmes, c'est pas toi qui donne la solution. Quand tu regardes ce qui t'arrive, quand la misère entre dans ta maison, quand la pauvreté frappe dans ta porte,
Tu dis, je reconnais que tu es Dieu. Même si sur moi la terre s'écroule, même si les montagnes se fondent, je proclame que tu es Dieu. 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 À ce moment-là, je commence à l'adorer. Mais après quelques minutes, la tristesse me saisit. Je me dis, si tu es vraiment le Seigneur Jésus-Christ, j'étais tellement loin. La maison où j'étais tombé, c'est comme là où nous habitons chez le pasteur. Nous nous sommes rencontrés avec le Seigneur ici. Alors, je pouvais voir mon corps couché là-bas. Seigneur Jésus, si c'est toi, permets que je rentre dans mon corps. Je suis encore trop jeune. Je ne suis pas marié. Si vraiment c'est toi, c'est ça la nature de beaucoup de chrétiens à l'église. Ils veulent reconnaître la grandeur de Dieu, que s'il reçoit la solution à leurs problèmes. Et lorsque je dis cela, il me dit ceci: les corps qui couchent sur la terre, là où tu pries à la maison, et en paix. Et en paix, les gens qui se réveilleront le matin te verront en train de dormir. Laissons notre pasteur se reposer. Tu as une mission spécifique de voir les choses que je vais te montrer. Mais avant tout, allons dans la colline de la terre. Alors devant nous, nous vîmes une grande colline. Et c'est comme ça qu'on a commencé à monter sur la colline. Et lorsque nous vîmes sur la cime de la colline, sur la cime de la colline, nous avons trouvé des sièges. Alors le Seigneur s'assit à ma droite et lui asseoir à sa gauche. Et quand je m'assis, il me posa la question: que vois-tu dans cette zénith? Qu'est-ce que tu vois? Je regardais, je ne voyais rien. J'ai dit non, je ne vois rien. Ça fait tellement noir. Alors je lui dis encore: tu sais Seigneur que ça fait nuit aujourd'hui. Les rétailements c'est pourquoi je ne vois que l'obscurité. L'obscurité que je voyais était épaisse. L'obscurité absolue. Alors il me dit ceci: l'obscurité là que tu vois n'est pas la nuit que tu penses. Mais c'est Ésaïe chapitre 60 verset 2. Voici les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité le peuple. Il dit l'obscurité absolue là que tu vois, c'est la domination du royaume du diable sur les habitants de la terre. C'est le péché et l'ignorance qui contrôlent le peuple et les habitants de la terre. Le diable gouverne tous les systèmes du monde. Il gouverne le gouvernement de la terre. Il gouverne les religions de la terre. Il contrôle les systèmes éducatifs de la terre. Les habitants de la terre vivent dans l'ignorance. Et pourquoi tu vois l'obscurité profonde? C'est le péché qui gangrène le pensée des hommes.
Les gens vivent. Gangrène. Ça va? Alors maintenant il dit, lorsque le mal domine les habitants de la terre, les hommes vivent sans penser à l'éternité. C'est pourquoi l'obscurité est sur la terre. Alors il me pose encore la question. Et voici, je dis, mais je ne vois absolument rien. C'est alors à ce moment il tira le pan de sa robe. Et quand il tira le pan de sa robe, il retira 2 colliers ou 2 cailloux blancs. Et il prit ces 2 cailloux blancs, il m'appliqua dans les yeux. Alors à ce moment-là, mes yeux furent éclaircis. Il me dit maintenant, qu'est-ce que tu vois? Je pouvais maintenant voir. Quand j'ai regardé, je voyais les habitants de la terre. Mais je vis 3 catégories de gens sur la terre. Peu importe la population, parce que je voyais les habitants de la terre, la population mondiale. Et je voyais tous les pays de la terre et la population mondiale. Mais parmi toute la population mondiale que je voyais, les gens étaient regroupés en 3 groupes. Et un groupe aux premières catégories, c'était des hommes qui avaient des lampes dans leur front. Ces lampes-là étaient allumées. Deuxième catégorie de gens, et qui savaient qu'il y avait des lampes éteintes. Troisième catégorie, des lampes qui étaient comme des clignotants, qui clignotaient. Alors je lui répliqua ce que je voyais. Ces 3 catégories de personnes sont sur la terre. Ceux qui ont des lampes allumées. Matthieu chapitre 5, le verset 16. Ceux qui ont des lampes allumées sont des chrétiens qui marchent dans la crainte de Dieu sur la terre. Ils vivent selon le Saint-Esprit. Ils font la volonté de Dieu. Ils s'éloignent du péché. Ils s'éloignent de la corruption. Ces gens-là me témoignent devant les habitants de la terre. Ils marchent dans la crainte de Dieu et font la volonté de Dieu. Ces gens-là sont des lampes allumées. Mais pour des lampes éteintes, ce sont des gens qui viennent à l'église, qui ne marchent pas dans la crainte de Dieu, qui calomnient les hommes de Dieu, qui sèment des divisions et des confusions, qui se rebellent à leur pasteur, qui n'obéissent pas au principe de la parole de Dieu, qui vivent à l'église, mais qui vivent comme les hommes de la terre. Ils suivent la cour du monde et la corruption de ce monde. C'est aussi les athées et les païens ainsi que les incrédules. Pour des lampes clignotantes, ce sont les chrétiens qui sont ni chauds ni froids. Ils se lèvent le matin, ils tombent le soir. Des fois, il ne sait pas comment je dois marcher dans les choses de Dieu. La vie chrétienne, bien aimée dans le Seigneur, est remplie des erreurs et des fautes. Nous allons tous commettre des erreurs. Mais ce qui compte, c'est notre capacité de revenir à Dieu. Parfois, on peut commettre les choses les plus extravagantes. Mais si nous savons retourner à Dieu, Dieu nous gardera.
Ne fais pas de ta vie chrétienne d'une manière rocambolesque. Faire des choses prétend appartenir à Dieu, mais qu'en réalité tu ne l'es pas. Et je viendrai pour un peuple saint, un peuple dépouillé du monde et de la corruption du monde. Après il me posa encore la question. Il me dit encore, alors lorsqu'il me pose encore la question, je lui ai dit ceci. Je vois les âmes errant sur la terre. Parce que je voyais les habitants de la terre. Je voyais les pensées qui pensent que les hommes de la terre avaient dans leur cœur. Et je voyais aussi les âmes errant sur la terre. Il me dit, tu as bien vu. Alors il me dit encore, que vois-tu? C'est alors, bien aimé, que mes yeux étaient fixés en Brésil. Alors lorsque je regardais en Brésil, je lui ai dit, mes yeux sont fixés en Brésil. Mais je voyais un groupe des hommes qui allaient à l'enterrement de leur bien-aimé. Ils transportaient les cercueils, les gens pleureux, et ils partaient à l'enterrement. Mais la personne décédée, je l'ai vu s'asseoir dessus de son cercueil. Et un groupe de gens vêtus en blanc volaient dans les airs et l'accompagnaient. Ils chantaient un vieil cantique de mon pays. À notre pays, on dit dans notre langue. Là, tu ne vas pas comprendre, je vais le dire en français. Alléluia. Donc la chanson veut dire quoi? Tout dans ce monde restera. Vous êtes un provocateur. Alors, tu veux qu'on chante? Amen. Amina. Tout dans ce monde restera. Le bien de ce monde restera. Que le nom de Jésus soit loué. C'est ça les paroles de cette cantique. J'étais tellement étonné de voir la personne mourant s'asseoir dessus de son cercueil. Et j'étais tellement étiqué de les écouter chanter à notre langue. Nous savons que là-bas ils parlent en portugais. Je dis, Seigneur, mais comment est-ce? Ces gens chantent à notre langue, à Lingala. Et ils chantent l'une de nos cantiques. Qu'est-ce qui se passe, Seigneur? Ils ont volé notre chanson. Il me dit ceci. L'homme qui est décédé, et que tu vois l'âme s'asseoir dessus de son cercueil, et les gens qui volent dans l'espace là sont les anges qui viennent escorter les âmes des chrétiens après la mort. Apocalypse chapitre, non, prenons d'abord Luc. Les pauvres à mourir et les anges le conduisirent au sein d'Abraham. Après Luc chapitre 16, le verset 22. Il dit quand un chrétien meurt, Dieu envoie ses anges pour escorter l'âme du chrétien. C'est pourquoi ces anges-là accompagnent son corps dans sa dernière domicile, escortent son âme au ciel. Apocalypse chapitre 14 verset 13. Écoutez ce que dit la parole de Dieu. Errez dès à présent le mort
Et j'attendis du ciel une voix qui disait, écris, errez dès à présent les morts qui meurent dans les Seigneurs. Oui, qui l'esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Il dit, ne sont pas heureux ceux qui ont acheté des maisons, mais ils sont heureux ceux qui meurent dans le Seigneur. La plus grande chose, c'est de mourir chrétien. On peut commettre des erreurs, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin, la vie chrétienne n'est pas une ligne droite, mais c'est un chemin épineux. Tu rencontreras des épines, tu tomberas par tes erreurs, tu rencontreras des carrefours de la confusion et des achoppements de découragement. Mais la détermination et la persévérance amènera au ciel. N'abandonnez pas même si tu tombes. Même si tu as péché, n'abandonne pas. Ne te déclare pas vaincu par le diable. Si tu tombes, lève-toi. Même les grands hommes ont tombé. La seule personne qui n'est pas tombée de toute la Bible, c'est Jésus-Christ. Nous tous nous branchons de plusieurs manières. Nous commettons des erreurs de plusieurs manières. La détermination et le courage. La détermination et le courage. Amen. Amina. La détermination et le courage, comme ça va. Les grands hommes ont tombé. La personne qui n'est pas tombée de toute la Bible, c'est Jésus-Christ. Nous nous branchons de plusieurs manières. Nous commettons des erreurs de plusieurs manières. La détermination et le courage. La détermination et le courage. Amen. Amina. La détermination et le courage, comme ça va, te fera avancer. Il y a un temps où tu dois encore avancer. Il y a un temps, je vais comme ça. Il y a un temps où tu dois encore avancer. Un temps où tu dois encore progresser. C'est très important. N'abandonne pas, bien-aimé. Ton nom n'est pas dans le livre des hommes. Les gens peuvent déclarer que tu es égaré. Les gens peuvent dire que Dieu t'a abandonné, mais tu connais là où tu es tombé. Tous nous avons tombé, mais on peut encore continuer la route. Dieu n'est pas comme les hommes. Les hommes jugent, mais Jésus sauve. Jésus sauve. Si on pouvait encore élever nos mains, Seigneur, tu peux encore me tenir. Je reconnais d'avoir tombé. J'ai commis des choses que je ne pouvais pas commettre. Seigneur Dieu des armées, je me sens au bout de mes mal. Je donne ma vie complètement en toi. Je vais encore recommencer. Je vais encore recommencer. Je vais encore recommencer. Bien-aimé, merci. À ce moment-là, lorsque le Seigneur me parlait, m'expliquait la condition de cet homme après la mort. Les hommes de la terre arrivèrent au lieu de l'élimination. La personne était immunée. Et maintenant, son âme ou son esprit était pris par les anges. Et il prit la direction du ciel. Et parti.
Il me dit encore, observe bien la terre. Qu'est-ce que tu vois de nouveau? Quand je regardais, je viens à un autre pays d'Afrique, précisément la Tanzanie. Je voyais aussi un groupe de personnes qui allèrent à l'enterrement de leur bien-aimé. La personne décédée aussi était assis sur son cercueil. Mais cette fois-ci, son âme était ligotée de chaînes. Et il y avait 4 esprits impurs tout autour de son cercueil qui traînaient son âme de tous les sens. Alors j'ai dit au Seigneur ce que je voyais. Il me dit, la personne là que tu vois, lorsqu'il était encore vivant sur la terre, il était menteur. Il critiquait les gens. Il créait des conflits avec les gens. Il était hypocrite. Il faisait des promesses sans accomplir. Il a fait beaucoup de mal. C'est pourquoi les démons sont venus prendre son âme pour l'amener au lieu du tourment. Après cela, il me pose encore la question, qu'est-ce que je voyais? Je répétais la même chose et la même réalité que je continuais à voir. C'est alors il me dira ceci. Je vais ramener le monde dans le passé et te montrer la vie d'un homme. Il aurait fait reculer le monde derrière. Alors je vis un homme maintenant qui marchait dans la rue. Il me dit, connais-tu cette personne? Je lui ai dit, je ne le connais pas. Il me dit, fixe bien le regard. Je lui ai dit, je ne le connais pas. Lorsque la personne tourna, il tourna plutôt son regard pour me faire voir et fit sortir aussi sa photo. J'ai reconnu que c'est un père de réveil de notre pays. Le nom de ce monsieur était Mousé Adinabala. Il fit un père de l'évangile de mon pays. C'est lui qui a amené vraiment le réveil dans notre pays. Quand je l'ai vu, je l'ai reconnu. C'est alors il me dira ceci. Cet homme était un père de l'église de réveil. Mais je vais te montrer la fin de son histoire. Alors le Seigneur me rencontrait ces derniers jours avant la mort. Il marchait dans la rue et je vis un ange descendre du ciel qui lui dit, fils du royaume, prépare-toi à rentrer dans la maison de ton père. Et lui dit à l'ange, oui, je me prépare. Après des jours, il décéda. Le jour du funérail, je vis son corps assister même au funérail. Après, les anges sont venus prendre son âme. Il avait une verge dans sa main. Ils ont commencé à monter vers le ciel. Et pendant qu'il montait avec les anges, il prit la verge et le fonçant dans l'espace. Alors je voyais des sortes de fumée qui étaient dégagées. C'est alors il me dit ceci. Cet homme-là m'a servi dans la crainte et la soumission, dans la sanctification et dans la droiture. Après sa mort, il n'y aura pas de relève. L'Église entrera dans l'âge sombre, l'âge de la confusion. Il y aura l'apparition de faux évangiles. L'évangile de la prospérité, de la richesse, des maisons. Béni qui fit parmi les pères de cet évangile de la prospérité. Récemment a pu faire sa confession. Il a renoncé à cet évangile.
Cet évangile ne vous amènera nulle part. L'évangile ne te sauvera pas. Tu peux tout avoir dans ce monde pourri. Les maisons, les véhicules. Et rater le ciel. Et ça va même te choquer. Tu peux être béni matériellement par Dieu et finir sa vie en enfer. Pourquoi? Pour aller au ciel, ce n'est pas la bénédiction qui les garantit. C'est la marche de chacun de nous. C'est ce qui compte. Après cet homme allait dans le ciel. Alors le Seigneur continue à me faire voir des réalités du monde. Après, il apporta mon regard sur un lieu où l'accident était passé. Je vis alors deux véhicules se cogner. Et beaucoup de gens étaient décédés. Mais avant que cet accident ait eu lieu, je voyais qu'un autre véhicule venait de l'autre sens. Et un autre véhicule sortait de le sens opposé. Un ange qui était noir descendit du ciel. Un ange noir descendit du ciel. Il prit tous ces deux voitures, ces deux véhicules. Il les cogna l'un à l'autre. C'est alors que l'accident s'est produit. Et beaucoup, les gens qui étaient à bord décédèrent. Et quand je vis cela, je continue à voir cette réalité. Il me dit, si l'accident que tu vois était réellement passé dans la ville il y a peu de temps, mais je veux que tu assistes à cette réalité. Les gens qui étaient morts sur l'accident, je vis leur âme se tenir hors de leur corps. Ces gens-là ne voulaient pas accepter la réalité qu'ils sont morts. Chacun réclamait d'être toujours en vie. Ils regardaient leur corps carbonisé et ne pouvaient pas accepter cette réalité. Je vis que le premier disait ceci: je viens à peine de me marier. Et ma femme sait que je suis allé au travail. Alors qu'au crépuscule comme ça, je suis mort. Moi, je ne suis pas mort. Il voulait retenir son corps. Il dit, moi je ne suis pas mort. Moi je ne suis pas mort. L'autre dit, moi je pars à l'école. L'autre disait, je pars vendre mes marchandises. Je suis veuve, j'ai perdu mon mari. C'est moi qui prends soin de mes enfants. Qu'est-ce qui s'est passé que je suis mort? Personne ne voulait accepter la réalité qu'ils étaient morts. Tous réclamaient être encore en vie. Mais la réalité était autre. C'était déjà fini pour eux. Bien aimé, c'est comme ça la mort. Bien aimé, Hébreux chapitre 9, le verset 27. Il est réservé aux hommes de vivre une seule fois. Le jugement. Je vis les habitants de la terre qui sont arrivés. Ils récoltèrent leur corps. Ces gens-là semblaient retenir leur corps. Ils ne voulaient pas accepter la réalité qu'ils étaient morts. Mais les habitants de la terre ne pouvaient pas leur écouter. Ils prirent leur corps et partirent avec. Alors leur âme décédée était restée sur le lieu du drame. Ils étaient tellement étonnés. Ils ne pouvaient pas croire à la réalité. Pourquoi moi je suis mort? Je suis encore trop jeune. C'est moi qui prends soin de mes enfants. Chacun poussait ses propres raisons. Ils pensaient être le maître de leur souffle. Alors qu'on peut mourir sans accomplir nos projets. Je répète encore. On peut mourir sans réaliser nos projets. Tous ceux qui sont morts n'ont pas atteint toujours leur
objectifs. Ils ont laissé des projets non réalisés. Mais la mort les a surpris, ils sont partis. Bien-aimés, soyons prêts. Je ne sais pas ce que tu as planifié. Est-ce que penses-tu arriver au bout de ton projet? Et si la mort arrivait un jour? Et si la mort te rencontre? Es-tu prêt de partir? Ces gens-là ne croyaient pas à la réalité. Ils ne voulaient pas accepter qu'ils sont morts. Chacun donnait ses propres raisons. Et leurs raisons étaient tellement fondées. Ils prenaient soin de leurs enfants. Ils ne pouvaient pas mourir. Qui allait continuer la suite des enfants? Personne, bien-aimé. Chacun réclamait que j'ai des enfants qui sont moins âgés de 6 ans. Et aujourd'hui, je suis parti. Prendre soin des enfants. C'est ça le problème. Le problème, c'est d'être prêt. L'homme n'est pas maître de son souffle pour la retenir. L'homme n'est pas maître de son souffle pour la retenir. Profitons du temps qui nous est accordé. Si nous tombons, élevons-nous encore. Mais on peut toujours broncher, j'insiste. On peut toujours commettre le mal au lieu des autres. On peut tromper, on peut mentir. On peut demander l'assistance de quelqu'un sans son vouloir. Mais quand tu tombes encore, tu peux encore t'élever. Tu peux encore continuer la route. Ils étaient sur le lieu du drame. Leur corps était parti. Leur âme était restée là. Ne voulant pas accepter la réalité. Mais pas tous ces âmes, l'une des âmes qui était là, c'était l'âme d'une femme qui son visage était dépiécé de toutes sortes. Et son âme était intacte. Elle était revêtue de sa robe blanche. Elle chantait les louanges de Dieu. Et elle disait ceci: je suis content parce que le jugement de Dieu s'est accompli dans ma vie. Il louait le Seigneur. Il était fier de sa mort. La joie des chrétiens, c'est de mourir en Christ. Quand tu meurs en Christ, alors tu es la personne la plus heureuse de l'existence. En ce moment-là, bien-aimé, pendant qu'observait la réalité, souvenez-vous que nous étions assis sur la colline et nos yeux regardaient les événements qui passaient sur la terre. C'est alors, bien-aimé, que le Seigneur me fit regarder le ciel. Je vis une voiture qui descendait du ciel. Cette voiture dégageait de la lumière. Il y avait des hommes revêtus de robes blanches assis à l'intérieur. Ces anges-là avaient toutes les instructions. De la musique. Il joue à la guitare. Il joue au piano. Il joue au violon. À tous les instruments de la musique. Il chantait des cantiques célestes. Les chansons qui tous sont inspirées de Dieu sont chantées de la terre et au ciel. Ces anges-là chantaient ces cantiques. Ils descendaient au lieu du drame. Ils descendaient au lieu du drame. Et jusqu'à ce que la voiture atterrit au lieu du drame. C'est alors qu'ils descendaient au bord de la voiture. Et quand il fut dehors, il regardait tous ces hommes-là décédés. 4 personnes venaient devant. 4 personnes. Lorsque ces anges-là descendirent, ils regardaient ces âmes. Ils regardaient au front. Parmi tous ces hommes qui étaient décédés, il ne prit que la femme qui
qui chantait les cantiques célestes. Il lui fit des câlins et les embrassa. Les anges étaient très contents d'elle. Ils ont commencé à parler avec cette femme pour avoir combattu toute sa vie jusqu'à remporter la victoire. Ils étaient fiers de cette femme et cette femme était contente. Ils ont commencé à parler de la femme, de la situation fâcheuse que vivra ses enfants après elle. Il dit, sache-le bien, tes enfants vivront dans la douleur et dans la souffrance. Femme la répondant, Dieu sera leur père et Dieu sera leur mère. C'est alors que j'ai compris ceci, qu'il est le père des orphelins. Dieu prend toujours soin des orphelins. Si tu as perdu un de tes parents, ou si tu as perdu deux de tes parents, tu peux seulement crier à haute voix, Dieu est mon père. En ce moment-là, il prit la femme, les firent monter au bord de leur voiture et montèrent au ciel avec la femme. Le reste des âmes qui n'étaient pas prises firent choquer et prirent la fuite. Vous pouvez rentrer. Ils prirent la fuite parce qu'ils n'étaient pas choisis. Alors j'ai dit au Seigneur, pourquoi il ne prit que la femme et tous les autres n'étaient pas prises? Il dit parce que cette femme avait le sceau de Dieu dans son front. Le jour de la mort, je ne récupérerai que ceux qui m'appartiennent, ceux qui ont le sceau du Saint-Esprit dans leur vie. Ils sont les prémices de Dieu. Ils sont récoltés de la terre. Écoutez bien aimé, que Dieu te bénisse verset. Vous pouvez rentrer. Merci beaucoup, hein? Merci pour ce que tu as fait. Ésaïe 57 verset 1. Les justes périssent et nul ne prend garde. Les gens de bien sont enlevés et nul ne fait attention. En ce moment, bien-aimé, en ce moment, tous ces âmes-là n'étaient pas prises. Ils étaient choqués de rester sur la terre. Alors ils prient la fuite et continuent à errer, comme je vous ai dit au début, les âmes errantes qui sont en vagabondage sur la terre. Mais après une demi-heure, un autre véhicule descendait encore du ciel. Cet véhicule était sombre. Il dégageait de l'obscurité. Et les gens revêtus en robe noire étaient assis à l'intérieur. Ils chantaient toutes les chansons abominables, c'est-à-dire la musique profane. Et d'autres prétendues chansons chrétiennes, mais qui sont des chansons camouflées par le diable. Descendus jusqu'au lieu du drame. Les anges déchis sortis de leur véhicule. Ils commençaient à récolter le sang qui était versé dans ces lieux du drame. Parce qu'ils avaient de grands vases. Et ils versaient des sang à l'intérieur. Mais quand je les ai vus, ils étaient tellement noirs. Ils dégageaient l'obscurité. Alors je dis, Seigneur, qui sont-ils? Le Seigneur me dira ceci. Est-ce que tu les connais? J'ai dit non, Seigneur. Il me dit, ce sont les démons du royaume 999. Ako ni koni jine minu bona masayala mi bewele numéro keme konoton bi konoton ani konoton. En français ils ont compris 999. Keme konoton bi konoton ani konoton. Bon, comprenez ceci.
il y a les francophones et nous avons été colonisés par des Belges. Donc chez nous, on dira 999. Mais chez les Français, on dira 999. Donc nous étions colonisés par des Belges. Et c'est comme ça que nous avons appris à l'école. Je comprends que je suis dans cette colonie française. D'accord, merci beaucoup. Écoutez, je continue maintenant. Il m'a dit maintenant, ce sont les démons du royaume 999. J'ai dit, mais qu'est-ce que cela signifie? Il me dit ceci. Sachez bien que Satan le diable a 5 royaumes le plus influents. 5 royaumes sont les 5 royaumes les plus influents. Ces 5 royaumes-là, il y a les hôtels qu'on appelle les 5 étoiles. Sont les 5 royaumes du diable. Le plus influent sur la terre. Premier royaume du diable le plus influent, il me dit c'est le royaume 333. Il dit ça c'est le royaume le plus influent du diable. Je voulais savoir ce qu'est le royaume 333. C'est un royaume satanique qui contrôle les caractères des hommes. Par ce royaume que vient le royaume de la sorcellerie. C'est le royaume de la haine, de la jalousie, de l'envie, de rancune, de faux témoignages, de mauvaise réputation. Tous les gens sur la terre, lorsqu'ils ont la haine contre leur prochain, lorsqu'ils répondent de faux témoignages contre son prochain, alors le diable va leur marquer la marque est 333. Écoutez bien, le diable va leur marquer la marque 333. Tous ceux qui ont la jalousie dans leur cœur, tous ceux qui ont la haine dans leur cœur, portent sur leur front la provenance de 333. Ils sont enfants du diable. Un chrétien ne peut pas haïr son prochain. Et qui ne peut pas répondre à de faux témoignages. Je vais vous choquer, bien aimé. Un jour, je suis venu en retard à l'église. Je ne voulais pas déranger les gens. Je me suis assis derrière. Il dit, mon, c'est la fin du culte, on peut s'élever. Il dit, maintenant demandez quelque chose à Dieu. Il était derrière, ne sachant pas que moi aussi j'étais derrière elle. La sœur a commencé à prier. Seigneur Dieu, donne-moi le mariage. Mon mariage sera le plus bel des mariages organisés dans cette église. Passer le mariage de cette sœur-là n'était pas bien, Seigneur. Les jours où moi je veux me marier dans cette église, donne-moi le mariage. Ils vont sortir dans cette église. Et mon mariage restera l'histoire dans cette église. Et même si je mourrais aujourd'hui, il n'y aura pas de mariage semblable comme le mien. Je déclare, Seigneur, mon mari au jour du mariage, la salle qu'ils ont louée là, la salle que je vais louer. Voyez la haine des hommes. Les gens qui n'apprécient pas les autres. Ils ont la marque 333. Si tu es en conflit avec les gens,
royaumes sataniques les plus influents. C'est le royaume 555. Et le royaume 555 contrôle les domaines vestimentaires et alimentaires. La nourriture que les gens mangent et le vêtement que les gens portent. Il y a beaucoup de vêtements qui sont du diable. Prenons des vêtements comme des Versace qui portent la marque du diable. Écoutez bien aimé. Je vous trouverai le verset en Sophonie qui dit: je châtirai ceux qui portent les vêtements étrangers. Le royaume 5 là contrôle les domaines vestimentaires. Qui amène les hommes de la terre. Qui amène les vêtements sur la terre. Et qui mène que les hommes portent des vêtements sexy. La formation corporelle des gens. Troisième royaume le plus influent. Il me dit c'est le royaume 666. Écoutez, pour le royaume 666, la Bible dit ceci. Apocalypse chapitre 13 et le verset 18. C'est ici, je prends d'abord verset 17. Que personne ne puisse acheter ni vendre sans avoir la marque de la bête ou le nombre de son nom. Verset 18. C'est ici la sagesse que celui qui a l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes et son nombre est les 600. La marque de la bête se manifestera. Et nous sommes en train de vivre la marque de la bête camouflée. Prenons les cas de la grande pandémie qui frappe la terre. Savez-vous qu'en Europe, déjà vers les années 2014, dans certaines cliniques, il y avait déjà des fichiers écrits coronavirus. Écoutez bien aimé. Prenons le nom Corona. Parce que ce virus-là est appelé Corona. Corona a combien de lettres? A combien de lettres? Épelé? Corona a 6 lettres. Ce n'est pas la coïncidence. C'est le 40e lettre de l'alphabet. Oh, 40e lettre. Déjà, c'est déjà affiché. Oh, 40e lettre de l'alphabet. Oh, allez. Ah non, je dois passer aux écoliers. Mais il n'y a pas des écoliers ici. Viens. Non. Comme ça, toi, tu vas payer tout ce que les gens n'ont pas payé. Bon, on part avec toi. Oh, 4e lettre. Oh, ça va être un de C, 4e lettre. C, oui, de Savannah. Oh, 4e lettre. 15. Plus. R, 40e lettre. R, oui, à Jonali. Ah. Vous voyez? Ah oui, vous voyez? Ah oui,
je veux ta tête. Bon, d'accord. R c'est 18. Plus O, 40e lettre. Plus N, 40e lettre. 14. Bon, c'est les gens qui te disent. D'accord. Plus A, 40e lettre de la journée. Première lettre. Bon. 3 plus 15. 18 plus 18. 36. 36 plus 15. 51. Ça va. Calcule le nombre de la bête. C'est ici l'intelligence qui a de la sagesse. Donc pour comprendre la marque de la bête là, il faut de l'intelligence et de l'art. C'est pas quelque chose que tu vas regarder comme ça, tu dis c'est le 666. Il faut de l'intelligence et de la quoi? Amen. Amina. Lorsque le corona est arrivé, ils nous ont envoyé les 66. Le monde était paralysé. Partout en Europe, partout. Tout le pays était confiné. Ils accomplissaient la loi de Moïse. Ils parlaient de mettre ces gens en quarantaine. Alors les gens étaient dans des quarantaines, les gens étaient confinés. Les activités étaient paralysées. Partout sur la terre. Les activités, tout était paralysé. Quand cela est arrivé, ils ont cherché les moyens des confinements, pas de voyage, pas de masque ne suffit pas. Ils ont tellement choisi des choses, distanciation qui n'a pas tenu. Ils ont dit qu'est-ce que nous allons faire? Or, cette pandémie vient du diable. Cette maladie provient du diable. Le Bill Gates l'a déjà annoncé. Et Bill Gates a même dit lorsque le corona arrivera en Afrique, on ramassera des morts dans des riz. Avant même on est tellement nombreux sur la terre. Nous devons faire quelque chose pour diminuer le nombre de la population. Est-ce que tu as la vidéo de cet homme-là en 1998 qui parlait de ces choses? Tu as ça? S'il n'y a pas, je dois passer l'heure de presse. Cet homme-là déjà annoncé cela. Il dit nous devons faire quelque chose pour diminuer la population mondiale. Les hommes occupent inutilement la terre. Nous créerons une maladie. Et nous prétendons leur apporter la solution. Ils deviendront comme des zombies. Écoutez bien aimé, toute la terre on nourrit la pensée pour diminuer la population mondiale. Et vous direz que c'est quelque chose de normal. Une puissance était derrière du diable qui avait besoin du sang. Alors lorsqu'il dit cela, il nous envoyait les 66. Ils nous ont amenés dans des chemins, passés dans des rues, dans des avenirs. Le vaccin est comme celui qui n'aura pas cette marque ne peut ni vendre ni acheter. Demandez au prophète qui est là. Les femmes et les hommes ont quitté du travail en Europe parce qu'ils ont refusé les vaccins. Mais tous ceux qui ont reçu les vaccins ont pu maintenant retrouver leur liberté. Ils vaguent facilement dans leur travail. C'est ça le prêt qui sert de la marque et de la bête. C'est les 666 camouflés. Pour les chrétiens vaccinés. Je ne dis absolument rien. Comprenez vous-même. La marque est camouflée. Le troisième royaume du diable, c'est le royaume 666. Quatrième
deuxième royaume du diable, c'est le royaume 7. Ici, c'est le royaume de la domination et de la gouvernance. Tous ceux qui veulent exercer l'autorité sur la terre, la domination, le pouvoir maléfique, utilisent les démons du royaume 7. Cinquième royaume du diable, c'est le royaume 9. 9 et 9. Poste de téléviseurs que nous utilisons aujourd'hui, de placement, là-bas ils l'ont utilisé il y a de cela 3000 ans. Nos cellulaires que nous utilisons aujourd'hui, que nous utilisons iPhone, Nokia, ainsi de suite, ils ont utilisé 2000 ans passés. Et cela est conservé dans des dépôts sataniques. Ils envoient ces choses sur la terre. C'est alors on a des gratte-ciel, on a des téléphones, on a tous ces choses sur la terre. Il dit ces 5 royaumes-là, c'est le gouvernement du diable sur la terre. Il contrôle les habitants de la terre. Et ces démons-là que tu viens de voir sont ces démons du royaume 999. Mais ils viennent de l'enfer pour récupérer les âmes sur la terre. Ces démons-là, quand le Seigneur parlait, il continuait à récolter les sangs. Après avoir fini de récolter les sangs, c'est lui qui était leur chef, leur dire: mais nous avons assez ramassé les sangs. Où est les âmes qui étaient décédées? Ils envoyèrent d'autres démons qui allèrent à l'expédition de ces âmes. Ces démons-là retenir ces âmes, ils les captivent et les amènent devant ces démons. Le grand esprit ou le prince de ces démons a commencé à faire la sélection. Il regardait l'autre, il dit lâchez-le. Prenez l'autre et le faisait monter au bord de l'hervé. Il prit les unes et lâchèrent les autres. Alors je voulais savoir pourquoi Seigneur il fait la sélection. Il dit parce que la majorité de ceux qui sont décédés ne sont pas morts à leur temps prévu. J'ai dit mais qu'est-ce que cela veut dire? Le Seigneur me dit ceci: les âmes errantes que tu vois sur la terre sont des gens qui sont décédés, mais qui n'ont pas franchi leur jour que je les ai établis sur la terre. Il y a la mort à 4 degrés. Premier degré de la mort, c'est la mort d'après la volonté de Dieu. Genèse chapitre 3, le verset 19. Où Dieu a destiné tous les hommes à mourir. Il dit certains peuvent vivre 15 ans sur la terre. D'autres peuvent vivre 20 ans sur la terre. Mais s'ils vivent le temps qui a été prévu, leur âme sera conduite en éternité. Ils franchiront la porte de l'éternité. Mais deuxième degré de la mort, c'est la mort d'après la volonté des hommes. Genèse chapitre 4, le verset 8 au verset 9 au verset 10. On rencontre l'histoire de Caïn qui tua son frère. Et le Seigneur dit: où est ton frère Abel? Car le sang de ton frère crie de la terre vers moi. L'âme est dans le sang. Le Seigneur veut dire quoi? L'âme de ton frère te réclame sur la terre. Il dit beaucoup de gens meurent au temps qui n'est pas prévu pour eux. C'est comme les gens sacrifiés par les occultistes. Regarde comme les choses se passent. Des personnes venaient devant. C'est ici, je pense qu'on va clore aujourd'hui. C'est ici. Voilà. Toi, tiens-toi là. Cet homme ici
a fait ses études. Il a cherché du travail sans trouver. Il décide d'aller consulter un occultiste. Il vient trouver l'occultiste. Qui lui dit, j'ai cherché du travail, je n'ai rien dans la vie. Mais j'ai d'abord beaucoup d'argent. Qu'est-ce que cet homme fera? Il regardera les doigts de cet homme. Il demandera la permission aux esprits de ses ancêtres. Mais il sait que l'effort n'a pas fourni. Il faut que quelqu'un part à l'éternité, part dans le deuxième monde pour travailler l'argent pour lui. Il lui dit, sacrifie ta mère. Cet homme sacrifie sa mère. Ou bien il sacrifie son père. Lorsque le père est sacrifié, il n'a pas vécu le temps prévu de Dieu sur la terre. Son esprit est envoyé dans le deuxième monde. Là, il commence à travailler l'argent pour lui. Donc ces jours ont été coupés sur la terre. Il est envoyé dans le deuxième monde. Il commence à faire l'argent pour cet homme. C'est la raison qu'il y a des rêves que nous faisons. Tu rêves ta mère, ton père qui est décédé. Et tu me dis que depuis que je suis mort, je n'ai pas de place là où je suis. Son âme n'a pas vécu le temps prévu de Dieu. Son corps a été tué. Il est envoyé quelque part. Les gens que les sorciers tuent, que les occultistes sacrifient, ces gens-là n'ont pas franchi la barre de leur existence. Les gens tués par des criminels, leurs âmes éteront. Ils vivront dans cette condition jusqu'à ce qu'ils achèveront les jours que Dieu a tracés pour eux. C'est alors leur âme sera cherchée et envoyée dans leur demeure éternelle. Excepté les chrétiens authentiques qui meurent, les âmes sont directement envoyées à l'éternité. Vous avez compris, merci beaucoup. Troisième degré de la mort, c'est la mort causée par l'homme lui-même. Tous ceux qui se suicident, ils sont responsables de leur mort. Il va mourir. La fin des fins. Et quand il meurt, les démons viennent maintenant. Regarde son âme. Vous voyez ce que je vais vous expliquer? L'âme quitte le corps. Il se demande, mais où suis-je? Où suis-je? Directement. Deux démons viennent dans les vides. Il prend son âme. Parce qu'il est un pécheur. Le salaire du péché, c'est la mort. Il est conduit là où je ne suis pas encore arrivé. Il est conduit dans les lieux des tourments. Ça, c'est quand même bien. Mais ce que je vais vous expliquer, c'est terrible. Vous pouvez mettre le son? C'est pas possible. Si c'est possible ou non pas possible. Voyez le sort des pécheurs. Toi, quand la personne meurt, repose en paix. Voyez la paix. Voyez la paix. Le sort des pécheurs. Le sort des pécheurs. Là, après une année, vous partez dans la tombe de votre père ou de votre mère. Maman, tu es parti, tu nous as laissés. Maman, nous sommes venus te parler. Vous déposez vos jambes de fleurs. Pose la paix. Repose dans la paix de Dieu. Regarde la paix.
Les soldats. L'enfant était impoli lorsqu'il était en vie quand il va. Ma fille repose en paix. Va dans la paix de Dieu. Va dans la paix de Dieu. Alors cet homme sera présenté par des démons. On commence à projeter l'image de sa vie sur la terre. Il regrette amèrement d'avoir commis le péché. Alors c'est pour eux. Mais quand même il arrive. Ces actes qui exposés en enfer. Non, je suis une femme. Ok. Là on est déchiré comme ça. Ils étaient épigmentés et décapables de la peau. Même quand on te fait comme ça, tu ne meurs pas. La dernière des méchants, c'est le phare. Pour les musulmans, c'est l'avait rempli de bijoux, de maquillage, de faux cheveux. Regarde le sang de décapage de la peau. Tu étais noir comme les Sénégalais, aujourd'hui tu es plus blanc comme la neige. Il l'église est remplie de Michael Jackson. Comme les blancs. Alors tu es noir comme les Sénégalais. Regarde ce qui arrive. Il pense chercher l'abri. Regarde. Le salaire du péché, c'est la mort. Là, ici, tu te souviens de toutes les boîtes et les bars que tu allais. Tu as perdu sa mariage. C'est ici que tu rends compte. Concernant là que ta femme ne connaît pas, c'est ici. Pour les femmes qui ont des secrets et l'argent que vos maris ne connaissent pas, c'est ici. Tu vois l'argent de ton mari pour acheter des choses à tes parents, c'est ici que tu rends compte. Et surtout les femmes africaines, lorsqu'ils viennent au mariage, c'est pour dépouiller l'homme et enrichir sa famille. Ici en Afrique, si tu épouses une femme, elle amène avec tous les problèmes de sa famille. Le premier jour du mariage, son père là-bas est malade, sa maman a un problème, ses frères n'ont pas étudié, toute la famille sont dans la souffrance. C'est ici qu'on paie la demande. Que l'Éternel Dieu vous bénisse. Soyez bénis. Merci, l'heure est finie. Amen. Yara lavalava ihany ny fijorombela izay meny teo a. Fa fitiantsika zany satria mbola hivavaka atsika. Eto zany rehefa nijoro vavolombelona izy a, ny mpanompon'Andriamanitra
Rehefa maty zany dia maka izy ny maty amin'ny tombo, ny maty amin'ny fahotana. Dia hitantsika fa nanazava ny mpanompon'Andriamanitra satria izy zany dia expérience moa nasehon'ny tompo azy. Izy mivavaka zany ao anaty tranony no tonga zany fahazavana dia niala amin'ny vatany izy ny fanahiny, dia ilay vatany zany no nijanona teo. Dia rehefa avy eo izy, ilay fanahiny iny zany nandeha, zany hoe niala tao amin'ny vatany ilay fanahiny dia mandehandeha ilay fanahiny. Dia eny am-pandehanana izy nandeha teny amin'ny supermarché, dia zavatra be dia be nitany teny amin'ny supermarché, eny amin'ny mpivarotra zany, eny amin'ny magasin sy ny sisa. Mbola misy fotoana ihany koa alefatsika izay fitsaovam-bela zany, dia tsy zakany ilay nahita ilay zavatra teny zany amin'ny supermarché, dia niazakazaka izy nitady vonjy any amin'ny fiangonana fa tsisy nanavonjy azy. Tady pastera izy, dia hitako izy ireny pastera efa maty taloha ireny izy hitany mandehandeha, hitany zany ny fanahiny eny. Dia nitady vonjy tamin'ilay pastera nefa izy tsy nahavonjy azy ilay mpanompon'Andriamanitra. Eto zany dia ohatra ihany koa ho antsika zany zay eto dia efa lesona anankiray hoe tsisy afaka mahavonjy antsika fa Jesosy irery ihany. Ny fanahintsika tsisy afa-tsy Jesosy irery ihany. Ka raha ohatra zany tsika zay ilay hoe miankina amin'ny olombelona ianao, ilay miankina amin'ny olona, hoe mitady vonjy eto andeha hanatona ny mpanompon'Andriamanitra atsy aho, dia avy eo manatona ny mpanompon'Andriamanitra ary aho, dia ohatr'izay dia miazakazaka ianao mitady vonjy ihany, mitady fiangonana. Ilay fiangonana natao hiarahantsika mivavaka, fa Jesosy no mahavonjy. Dia hitantsika izy eto fa niantso an'i Jesosy, dia Jesosy niantso an'i Jesosy izy Romaina 10:13 hoe izay rehetra miantso ny anaran'ny tompo izy no vonjena. Dia rehefa avy eo izy nahita hazavana nanantona azy. Jesosy ilay hazavana io ilay hitako teo, io ilay tsika nivavaka teo dia nambaran'ny tompo izay hoe ilay fahazavana. Dia izaho manko tsy mihaino, efa henoko efa ela be fa tsy tadidiko hoe ao amin'izao misy azy, fa dia efa hitako izy dia alefako. Dia hitantsika fa mifanahy masina dia miteny foana zany. Dia nahita ihany koa izy an'i Jesosy zany fa fahazavana no hitany zany, mamirapiratra ary tsy zakany izy tahaka ny masoandro. Fa nahita izy couronne, ho izy couronne misy soratra hoe roi des rois, à ceinture misy soratra hoe Seigneur Jésus Christ vient de Nazareth, ary eny amin'ny tanany anankiroa misy toroa sy ny amin'ny tongotrany, dia nomboana azy teo amin'ny fijaliana. Dia fantany zany fa Jesosy. Dia rehefa nahita ny tompo izy dia tafalatsaka, tena hoe tafahondroka ambany, tonga dia nidera an'Andriamanitra. Amen. Entsika ndeha hoe ilay fideranan'Andriamanitra ho izy, fideranan'Andriamanitra ho izy, dia tena hoe akasitrahan'ny tompo raha haintsika midera an'i Jesosy. Tena hoe mahita fiteona atrehan'Andriamanitra antsika raha mahay midera azy. Fa marobe ny kristiana ohatra mandeha izy dia manao kanjolika sanara dia ataoko ahoana, andohalika na tortora amin'ny tany miakanjo likisa be, dia iny ilay nofo be iny. Fa ianao miditra amin'ny fanatrehan'ny tompo zany tsy tsaroana intsony ny tenanao, tsy mijery hoe ihany nanila koa raha kotora be. Fa dia efa plongé anao par terre na à genoux anao na tsy haiko izay position ataonao, dia midera an'Andriamanitra. Dia zay zany nataony eto, ary nanome izy teny tao amin'ny Jean 4 hoe tonga ho izy
ny tena mpivavaka izy hivavaka amin'Andriamanitra amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Io teny koa fa nomeny fanahy masina teo. Magaga ny tompo fa miteny. Dia rehefa antsika ihany koa zany midera, dia raha tena eo fanatrehan'ny tompo dia misokatra ny lanitra dia midina ny anjely miaraka midera antsika. Miaraka midera amintsika eo fa antsika tsy mahita. Eo koa izy zany midera ihany koa miaraka amintsika. Dia naka ohatra izy ny tantaran'ny Jean mpanao batisa, izy jerentsika ho izy ilay mpanjaka teo tamin'izay fotoana izay satria tiany ihany ny Jean mpanao batisa dia tsy nivonoiny fa nataony anaty prison satria mbola nieritreritra izy hamela ny Jean mpanao batisa hamela azy hivoaka. Kanefa ny zavatra tranga le vadiny zavatra tranga nefa le vehivavy izay nandihy teo alohan'ny mpanjaka noho ny fahaizany nideran'ilay mpanjaka dia voakasika ny fon'ilay mpanjaka dia izy angatao izay tianao. Dia nangataka izy ny lohan'ny Jean mpanao batisa. Dia tsy hitan'ilay mpanjaka atao satria izy efa antena meko anao izay rehetra angatahanao. Dia tsy afaka mivadika amin'izay zany izy. Dia izay zany le hoe fiderana an'Andriamanitra. Dia hitantsika fa nanaiky izy nitapahan-doha Jean mpanao batisa. Noho n'inona? Noho le vehivavy nandihy teo alohany nahay nidera azy. Ka tahaka an'izay ihany koa zany tsika amin'ny Jesosy. Raha antsika mahay nidera an'i Jesosy na io problème antsika voavaha, na io olana antsika misokatra, tsisy zavatra hoe hiala le chaîne amin'ny tananao, amin'ny tongotrinao tapatapaka noho ny fahaizanao midera an'Andriamanitra. Azay nge nahakaiky ny Losifera teo akaikin'Andriamanitra satria izy tena nahay nidera an'Andriamanitra. Nahita fity izy satria tena hoe tao anatin'ny fiderana tena hoe nahay nankasitraka sy nanome voninahitra an'Andriamanitra. Fa izy tsy nahay nipetraka amin'izay plasiny izay. Amen. Dia avy eo izy nentin'ny tompo zany dia nahita ny vatany eo amin'ny tany. Dia niteny tamin'ny tompo izy zao izy andeha izy. Rehefa avy eo zany nentin'ny tompo, zao nataon'ny tompo azy tsy maninona ho izy io nofinao io, vatanao io fa matory salany matory ianao izy ampiadanana. Ka raha misy olona eo tonga ao izy mijery dia ataon'izareo matory fotsiny ao dia tsy anelingelinanao zareo. Fa aza manao izy amin'ny vatanao. Dia nandeha izy ireo nankeny amin'ny colline, vohitra anankiray zany. Dia ny tompo naneho azy ny tany, ity ambony tany zany. Kanefa izy rehefa nahita an'ilay tany dia mainty be. Dia tamin'ny voalohany zany izy nijery izy zany ilay tany mainty be dia tsy zavatra hitako izy. Dia jereo tsara hoe ny tompo dia tsy hitako izy. Inona ny hitanao? Dia avy eo izy nasiana ilay vato fotsy anankiroa caillou tamin'ny masony dia nahita izy, nahiratra. Io masom-panahintsika zany raha tsy Jesosy manokatra ny masontsika tsy mahita antsika. Tsy mahita ny zavatra ara-panahy. Fa eto zany sokafin'ny tompo ny masony dia ilay caillou nampidiriny tamin'ny masony zany nampisokatra ny masony dia nahita izy ilay tany maizina be. Inona ny hitanao izy ny tompo? Aiza izy hitako? Dia hoe normal izy satria alina antsika zao izy. Jesosy alina antsika zao. Dia io izy ny tompo taminy tsy alina io hitanao io fa ilay fahotan'ny olombelona ety ambony tany. Aizina. Amen. Reny fahotana reny zany mameno le raona dia mahatonga fahamazinana amin'ity tany ity. Alléluia. Firy ny olona anatin'ny fahotana amin'izao fotoana izao. Normal mihitsy. Aizina hitanao tsisy intsony manao ny marina. Dia tohizantsika rehefa avy eo izy niteny tompo hoe ny Satana izy manjaka ety ambony tany satria mbola vely izy aloha amin'izao. Dia mivezivezy izy ety ambony tany ary mandoto ny tany
amin'ny alalan'ny zavatra maro isan-karazany. Dia izy le mitaonan'olona hijangajanga, angalatra, angalabadin'olona, dia iny zany mandoto ny tany reny zany, mahatonga le tany mainty. Dia rehefa avy eo nanazava ihany koa zany izy rehefa hitany iny fahamazinana iny dia nahita izy olona anankiray tonga dia sokafan'i Jesosy koa masony nahita tonga dia any Brazil. Any Brazil izy nahita faty, olona maromaro zany mitondra faty le cercueil ho any am-pasana. Dia ny zavatra hita nefa mahagaga anazy izy le olona ao anatin'le vatapaty ety ivelany mipetraka. Amen. Izay zany mahatonga antsika hoe tsy hanompo ny maty intsony, satria ny maty dia efa vita, tsisy fifandraisany amintsika intsony. Halleluja. Dia rehefa nentina ny faty dia migogogotomany sasisa anao, fa iny fanahin'ny olona iny efa tsy fantatrao makaiza na ho any an-danitra izy na ho any amin'ny elo. Dia hitantsika fa nijanona teo ilay vehivavy dia ny tompony naniraka anjeliny akazy, satria nanao akanjo fotsy. Ilay vehivavy io zany ahafantarana anankiray hoe maty ao amin'ny tompo izy. Maty ao amin'ny tompo zany ilay vehivavy, dia nihiry izy nira fiderana. Efa nisy ihany koa ny arahantsika izay fitsaboana hoe aleo hiditra ny lanitra ilay olona dia midera. Amen. Ny fiderana rehefa ataontsika mifo sy fatahorana an' Jesosy dia tena gasitran'Andriamanitra. Halleluja. Dia le vehivavy zany rehefa maty zany dia ny fanahiny tsy evaeva ina, dia le anjely naka azy satria izy maty ao amin'ny tompo. Ny olona maty ao amin'ny tompo ihany no sambatra. Amen. Veriko indray hoe ny olona ao anatiny fitiavana, fanderana fatahoran'Andriamanitra iray ihany no tafakatra. Amen. Dia ny nagaga zany le zavavy ny hira lingala nefa amin'ny fitenin'izy ireo, nefa izy olona any Brazil, a Brésil. Dia ny tompo manonteny azy hoe dia ny tompo zany tena azy hoe io vehivavy hitanao izy dia vehivavy nandeha araka ny sitrapoko izy ary rehefa maty izy dia ny anjely nitsena azy. Halleluja. Sambatra antsika ry havana raha tojo an'izany hatramin'ny farany, fa ny anjely mihitsy no hitsena antsika. Halleluja. Ka na dia lavo aza ianao miarena indray, aza vela azo bahana ilay Satana, miarena rehefa lavo, aza mangatakandro. Halleluja. Dia tohizako ny fanazavana izay nomeny. Halleluja. Dia rehefa avy eo nahita ihany koa izy lehilahy anankiray any Tanzania sy eo amin'ny tompo azy. Dia lehilahy izy maty lehilahy izy dia tonga dia enchaîné, tonga dia le anjely avy any amin'ny elo mitsena, tonga dia izy voafatotra amin'ny vy, ny tenda, ny tanany, ny tongotra, dia rehefa maty ilay olona dia tahaka an'iteo ihany koa eny amin'ny cercueil ilay olona mipetraka. Dia ny nahagaga anazy zany tamin'iray ity dia devoly indray koa no manodidina azy haka azy. Amen. Akanjo mainty io izy. Halleluja.
Ka rehefa hitany zany ty lehilahy ty de ny devoly no sitrisitrana azy nakany amin'ny elo. Hitantsika amin'izay tena hoe mampalahelo zany. Tena hoe mampalahelo ny olona amin'ny tsy fahalalana. De le lehilahy izy mbola fony fahavelony hitany na nanambarany tompo azy dia mandainga masika mitady ho an'ny tenany ihany fa tsy ho an'ny hafa ihany koa. Izay zany no hitany amin'ny ilay voalohany. Ny amin'ny faharoa izay hitany dia naneho azy ny tompo le lehilahy anankiray teo aloha. Zany hoe mpitarika zany, mpitarika fiangonana teo aloha izay izy nanokatra ny revival voalohany tany Afrika hoy izy. Zany hoe nanokatra le fitoriana, fahamarinana sy ny fahamasinana. Dia rehefa avy eo nataon'ny tompo azy zany ny lehilahy iny. De rehefa fantany lehilahy io izy fantatro fa nalaza be tany amin'ny firenena misy anay io izy satria nasehon'ny tompo azy mihitsy zany. De olona malaza amin'ny fampiverenana fitoriana fahamarinana sy fahamasinana zany izy. De fantatry olona be dia be dia nataon'ny tompo azy hoe alohan'ny ho faty izy de ny tompo naneraka ny anjely niteny taminy hoe miomany ianao fa hakanao ny tompo. Amen. De anatin'izay de niomana le lehilahy, niomana le rangahy, tonga ny andro nitenen'ny tompo de nody mandry izy. De ny anjely nitsena azy. Amen. Tena hoe mahafinaritra zany ny anjely mitsena anao zany. Halleluja. Ka io zany tsy akanavako hoe ry Paoly mipetrera ry Paoly, ry Petera, ry John ihany no afaka ho izy tsika hoe mahazo ny corona. Mahazo daholo tsika zany. Mahazo daholo tsika miditra ny lanitra raha tena manao sitrapo. Amen. De io lehilahy io zany nanokatra revival tany Afrika. Fanosam-borona de natao tranomaizina koa ngamba izay. Amen. Dia tafiditra ny lanitra le lehilahy zany ny anjely no nitsena azy. Ka mahavonjy zany, anisan'ny ahavonjy atsika ny fandehanana fahamarinana sy fahamasinana. Dia ilaina le fandehananao na irery azy ianao, tsy irery zany ianao fa misy olona eo akaikinao eo. Amen. Misy olona foana eo fa tsy irery ianao. Na ianao ary mivavaka irery ao an-trano, tsy irery ianao. Ndraindray tsika maimaiky hoe andeha any am-piangonana sy ny zay ilaina zay. Fa misy efa mandeha amin'ny fahazarana fotsiny. Ka amin'izay fotoana izay raha vao fahazarana no potsika ny tompo, fandroka be dia be, fandroka be dia be. Halleluja. Mila matotra ara-panahy zany ianao ahafahanao mandova ny fiainana mandrakizay. Halleluja. Dia nahita ihany koa izy nasehon'ny tompo azy accident. Accident anankiray dia ny accident le devoly mihitsy no manao an'ilay accident satria mila rà izy, mila olona. Dia maro izy olona maty tao anatin'ilay fiara dia faly ilay satana. Satria ny ankamaroany olona izao tontolo izao fa anankiray ihany ny olona mandeha amin'ny fahamarinana tao ka nivonjen'Andriamanitra. Ny azy ihany no afaka hovonjen'ny tompo iavana.
Alléluia. Dia rehefa tonga le accident dia olona be dia be no maty tao dia le olona be dia be dia jerentsika le olona araka ny farazavana fa samy teny fa naninona no maty, fa nainona zao maty, za ve izy non dia mahita le vatany eo zany le olona dia miteny hoe ndao tsy manaiky le fahafatesana, za ve vao avy nanambady dia fa maty, za tanora ty dia maty, sady za ho avy nanatitra mpianatra zao dia maty vao andeha hody aho zao dia eny an-dalana tonga fahafatesana. Zay le hoe tampoka. Halleluja. Ka itsika zany mila tsika miomana foana ny ara-panatsika. Mila règle tsara ny ara-panatsika. Amen. Eo amin'i Jesosy. Fa jerentsika reto olona reto satria ny antehitra amin'ilay fiainany izy. Le fiainany ny anteherany. Za vao avy nanangana trano ohatra, za vao avy nanambady, za vao avy niteraka, dia zao maty. Non, tsy manaika, tsy possible zany. Angatsika no mandidy an'io fiainantsika io. Jesosy no mandidy an'io. Tsy tsika mihitsy. Amen. Ka mampahery anao zany. Mampahery anao zany ny tompo amin'ity androandroany ity mba hijoro anao tsara satria maro no domandry le accident zany eny be dia be andaniny sy ankilany dia maty daholo fa izy rery ny velona tao. Dikan'izay ka nisy antsony tompo lehibe tao aminy. Alléluia. Ka izy nampiasainy ankehitriny kanefa tsika tsy fantatrika ny atsika mety hoe antsony tompo koa ve ianao. Sa rehefa zay vita miala amin'ity tany ity ianao dia tonga fahafatesana dia hoaiza nisy ianao raha tsy miomana ianao. Amen. Ka anankiray tao anatin'ilay fiara ihany no vonjena. Amen. Ohatra zao no meny tompo eto amintsika. Alléluia. Dia manaraka ny amin'ny asan'ny Satana, ny plan Satana. Nanome izy ny royaume-ny Satana. Ny royaume-ny Satana. Ao amin'ny royaume-ny Satana dia be misy chiffre be dia be ampiasainy izy ireo. Nanome izy ny royaume-ny Satana izy ao amin'ny 999. Izany hoe 999 izy. Mbola azavaiko rehefa malalaka tsara amin'io fa nanazavany azy eto zany dia hoe ny royaume 999 dia misy 5 royaume 5 étoiles. Reo ihany koa zany ampiasain'ny Satana. 5 royaume dia 5 étoiles ny azy amin'ity tany ity, contrôle an'ity tany ity dia avarotra dia rehefa nahita an'ireo zany izy ny royaume ny toerana misy ny Satana zany misy ny royaume 999, misy ny royaume 333. Reo chiffre reo zany dia chiffre ny Satana le izy. Ny chiffre Andriamanitra nanorina azy, nanao azy. Fa ny chiffre teneniny eto zany dia le chiffre misy ny kody reo olona ampiasainy. Io royaume 333 io zao dia ny sorcier ao anatiny io.
ny sorcier zay miasa amin'ny olona zay mampiditra fiatsaram-belatsihy fialonana ao anatin'ilay olona. Izany hoe io royaume io zany fanjakan'ny Satana io dia miasa isan'andro izy ireo. Hoe inona ny ataontsika andavona an'ireny, inona ataontsika hanaovantsika an'ireny. Amen. Dia zay zany ao amin'ny royaume 333. Ny royaume 99 tsy dia voaraiky firy izy teo fa 80. Dia ny royaume 333 io dia ny agent des diables, agent satanique anao, ny sorcellerie tout rehetrarehetra zany tambatra amin'io 333 io. Dia ny teny koa izy nanazava izy ho antsika kristiana ao anaty fiainana kristiana nefa anao mialina miatsara velatsihy be ny fahatezerana reny rehetrarehetra zay zany dia ao amin'ny plany ireo sorcier agent satanique. Inona ny ataony? Alefan'izy ireo reny zany sary filesy alefan'izy ireo amintsika olombelona. Dia na ianao rehefa azo an'ilay filesy dia tonga dia tsapany hoe misy zavatra tsy netindray koa tao zay ohatra. Dia ireo zany ny asan'izy ireo andeha andavy olona foana, haka ny aman'izy le olona dia prisonnier zandreo quelque part zany. Amen. Dia nanome ihany koa izy niditra izy tamin'ny fiangonana anankiray dia tara izy tamin'izay dia nipetraka any aoriana dia nisy vehivavy anankiray izy mivavaka rehefa teny izy pasteur hoe mivavaka izy dia izy hoe za raha menao vady Jesosy dia tena ataoko mihoatra ny vehivavy satria nisy mariazy koa atao am-piangonana tamin'izay, ataoko mihoatra ny vehivavy io ny fanambadiako ny mariaziko fa meo vady Jesosy. Izy mivavaka zany an'ilay pasteur. Ahoana koa zany mivavaka zany? Hainy tompo anie izay manandrify ianao, hainy Jesosy fa tsy ianao mihitsy manery azy. Halleluja. Dia ianao indray no komandy ary miteny ianao le raha vavinao tao mariazy hoe mihoatra an'io ny anahy. Zany dia efa manambara concurrence, ahoana ma zany fifananana. Ka reny rehetrarehetra zany asany agent sorcier ao amin'ny royaume ny Satana 333. Dia ny teny ihany koa izy ny royaume ny Satana 555. Ny 555 izy dia mikontrôla ny sakafo sy ny akanjo. Amen. Amin'ny sifra izy ireo miasa, amin'ny fiainantsika andavanandro izy ireo miasa. Ka mila mitandrina mafy satria manodidina antsika ny fahavalo. Voageja manodidina antsika kanefa tsy risy. Halleluja. Dia ny royaume 555 dia le fitafiana. Ny fitafiana izay anaovan'ny olombelona, misy lamaody mivoaka foana dia lasa ianao mividy foana. Kiraro koa tahaka an'izay, kapa koa ohatra tahaka an'izay. Dia iny dia voly iny zany mandrisika anao an'ilay izy. Raha vao ianao tsy feno vavaka, raha vao ianao tsy mifandray amin'ny Jesosy dia ilay devoly mibitsika aminao indraindray, manao zao nefa ilay izy fandrika avy amin'ny Satana. Amen. Zay zany ty asan'ny chiffre 555 eo. Halleluja. Dia mitandremantsika ny amin'ny sakafo ma dia efa verina eto foana ny hena tsy fantatsika mpiaviana io. Raha vao tsy fantatrao sorosan'iny hena iny aza mihinana. Satria ahatonga ny fananao maty. Halleluja. Io no tena iasan'ny Satana koa amin'izao vaninandro farany izao satria fa fantatry ny olona rehetra ny zavatra ataony dia
miafina izy mody amin'ny zavatra tsara nefa fandroka ny ao anatiny. Alléluia. De nanambara koa izy ny royaume 666. Io moa de efa fantatsika rehetra Apocalypse 13. Alléluia. De ao amin'io koa zany de izy corona izy de chiffre 666. Zaho moa tsy de miditra amin'izay satria resaka chiffre zany 666. De nitondra ihany koa izy any royaume 777. Zay ihany koa zany no nambarany amintsika. Io code tenenitsika 666 zao hoe de zay zany le izy fanovoro amin'ny 666 zany be dia be zavatra tenenao corona ohatra 666 araka nazavainy teo chiffre 666. Alléluia. Iny zany no zavainao ka anjaranao zany no mandray na tsy mandray. Dia eo amin'ny chiffre ihany koa 777 mbola nazy koa io 777. Amen. Dia iny zany 777 io ndray koa dia resaka mombany eo amin'ny fitondrana ndray koa io. Le ao anaty kolikoly, le fahamarinana vadika ho lainga. Izay zany ny amboariny amin'ny 7 io. Amen. Alléluia. De raha ohatra hoe anatin'ny raha ohatra ianao zany anatin'ireo dia mila ifonanao sy bebanao ary ialanao. De eto koa zany dia nahazo lape zany tao anatiko lape. Na de rehefa eo ary ambava hoana ianao efa tapitra, tsy tahu ahoana ny ataonao, misy le ady de fasifasy ianao, tsy hainao ahoana ny atao, de ny ataonao mandohalika mivavaka. Ireo zany le chiffre zay ampiasain'ny Satana ihany koa. Dia ny chiffre farany, chiffre firy ny minitra, tsy voaraiky le farany eo fa yes. Amen. Eo zany misy be dia be, misy 111 koa ngamba izy raha tsy diso 222 222 111 ny amin'ny ny royaume-ny Satana zany. Ireo rehetra nanjakan'ny chiffre 777 dia amin'ny autorité, olona manam-pahefana, manapaka manjakazaka, manao izay tiany atao, mandaindainga. Eo zany le adin'izy ireo. Amen, amen. Ka mila mitandrina zany tsika amin'izay rehetra zay. Ny 777 mandeha na ohatra mandeha amin'ny pitsara, mandeha bureau anao, de tandremo sao de manainay kolokolo. Tsy manao kolokolo izay satria mety hoe hifandrika anao fandrika le Satana. Amen.
satria matetika ny zavatra rehetra rahantsika eto dia tonga fizika izy eo amin'ny fiainantsika. Fa rehefa ianao maharesy azy dia mivoaka ho mpandresy ianao. Amen. Dia amin'izay zany ao anatin'izay daholo ny manam-pahefana, miaramila, mampiasa ny mpitsara, ny mpiasa amin'ny rehetrarehetra zany momba ny resaka hoe fiainana andavanandro. Dia misy izy ny olona dia ireny hoe manan-karena fa mahantra ara-panahy. Ireo rehetrarehetra hitantsika dia manan-karena manana rehetrarehetra fa ny fanahy no tena ilain'i Jesosy mba voavondrona ny fanahintsika. Amen. Izay zany no afatry ny tompo. Izay zany le momba ny royaume-ny Satana zany. Fa afaka apitsikotsika manaraka Haleluya. Ka misy ny elo, misy ny afobe. Haleluya. Ny devoly dia fetsy zana-potoka tanora be dia be ny tanjony. Hitantsika zao ny firenentsika dia ao anatin'izany andalo ady. Amen. Zay zany nahatonga ny tompo naneo napitratsika fifadikana ao Madagasikara ka mba ho arovana anie ny zanany rehetra maneran-tany. Haleluya. Dia ny teny izy ny antsika ihany koa manana tokantrano. Raha meny vadinao vola ianao avy anaovana tsena dia atao voatsena daholo, iantsenanao daholo ny vola. Fa tsy hoe ty mila be ataoko ohatra vidy 2 kilo ianao ohatra zavatra anankiray dia anafenanao iny sasany iny anafenako ty fa omeko ny ray aman-dreniko. Nefa ray aman-drenao miasa ihany koa. Eto zany dia tsy le tanora na ohatr'izay tanora mbola hoe tanora ny rainao sy ny renao normal fa raha ohatra ka mbola tanora zany ray aman-drenao dia mety hoe manana zavatra ataony ihany koa activité, fa rehetra fa antitra moa izy dia iny koa didinao iny. Fa misy zany tsika manambady dia le vola ohatra hoe meny vadinao hoe ty anaovana tsena am-bazary dia analanao le izy anafenanao menao ny ray aman-drenao. Zao dia efa mangalatra zay. Amen. Dia efa tafiditra aminao zany le ao anatin'ny tontolon'ny monde 333 anao amin'izany. Satria tsy ny dera satria ianao zany tafiditra azafady, satria tafiditra amin'le monde ny azon'ity monde ny sorcier franc-maçon illuminati zany ianao 333. Iny zany azo tafoka anao ka nahaka ianao zany nanafina ho an'ny ray aman-drenao. Mangatà amin'ny tompo dia ny tompo manome izay sahaza anao.
mangataka amin'ny tompo anao dia hain'ny tompo zay sahaza anao, hitan'izay mety aminao dia tsy atao forcé fa miandry zay fitariana. Halleluja. Ka aokantsika zany tsotratra ny piège-ny Satana satria be dia be ny zavatra efa tsangany amin'izao. Maro be tsy hitanao intsony fa mampahiry antsika ny tompo, mampahiry antsika satria ny helo dia fijaliana mandrakizay. Ny ao paradisa antsika no maritra mandrakizay. Halleluja. Hivavaka antsika. Tompo maralo misaotra anao lehibe indrindra Jesosy. Ny amin'ny afatra rehetra nomenao teto, ny amin'ny fijoroana fahafolom-bela nomenao teto Jesosy maralo, mba andinianay tena foana Jesosy. Halleluja. Ao anatin'izao tsika andeha hivavaka antsika amin'ny tompo, hibebaka entsika daholo ny zavatra rehetra teo voalaza teo, dia bebahantsika amin'ny Jesosy zany mba tsy tafiditra amin'ireo velam-pandriky Satana ireo tsika, satria be dia be nefa tafiditra azony atria izy mampiasa be dia be any amin'ny monde izay rehetra lazaintsika teo. Amen. Ao ny tafalatsaka amin'ny fitiavam-bola, efa tafiditra ao anatin'ny prison Satana ianao amin'izany. Ka hibebaka antsika hifona amin'ny tompo, halleluja, mba mindrany fo amiko sy aminao. Jesosy maralo, manantona anao izay mibebaka amin'ny fona, manantona anao izay Jesosy mamindrafo aminay Jesosy fa mpanody izay. Jesosy, enina ny teninao, enina ny afatra ao teo tompo malalo, fa tsy mora tokoa ny hidirany amin'ny lanitra. Olona be dia be ny maty hozy ianao accidenté, nefa olona anankiray no voavonjy. Jesosy, hifona aminao izay mireny zavatra rehetra nataonay teo aloha reny, tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, ny alatralatra, ao laingalainga fitapitaka. Jesosy, mamelany aloha mamindrafo fona Jesosy satria feno fahamaizina tokoa izao tany misy anay izao. Feno loto, feno rombaka Jesosy maralo, koa mifony izay Jesosy mangataka anao, hiaro anay mandrakariva, mangataka anao Jesosy, mifony eto anatrehana, arovo izay mivelam-pandrika ny Satana etsero Jesosy. Maro be ny velam-pandrika alefany amin'izao Jesosy, maro be ny velam-pandrika. Jesosy, arovo ny tongotry ny zanakao, arovo izay Jesosy. Jesosy, ka ny amin'iza moa izay miaratsy tokoa izao tany izao Jesosy, miaratsy izao tany izao izay maritra mandrakizay hanovy njena ho ianao Jesosy. Fony izay Jesosy, satria mbola ao anatin'ny mety tsara velatsy, ka any izay tafiditra any amin'ny tontolony faharatsiana raha vao manao ny ratsy izay, ataovanao ny tsara foana izay Jesosy, ataovanao ny tsara mandrakariva izay dada malalo. Fony izay Jesosy, fony izay Jesosy, amindrafo Jesosy, amindrafo aminao Jesosy.
Maro aminay Jesosy ny tratry ny piezan'ny Satana amin'ny alalan'ny kody rehetra ataony amin'ny sifra Jesosy izay tsy malala fa efa tafiditra ny anaranay Jesosy fafao ny anarako Jesosy toany amin'ny bokin'izy ireo fafao Jesosy fafao isoritra da malala isoritra Jesosy otra sy mbola afaka mibebaka izay Jesosy fona tompo amin'izay rehetra ifanakasitrahana amin'izay rehetra nolazainao satria ianao moramora kokoa izy ianao nidiriny raha meva mivody fanjaitra noho ny mpanan-karena ka mifony izy Jesosy manan-karena rehetra ao enay fona Jesosy antenanay Jesosy manjaka ny ratsiana amin'izao tany izao Jesosy Jesosy matsiaro izay mangirifiry matsiaro izay reraka amiranao anao rery ihany no mpanahy mpamotra anao rery ihany Jesosy fa mifony eto anatrianao fony eto anatrianao satria maro ny zavatra ranay tsy fantatrinay ao ny fijerena filma maloto fony izay Jesosy ao ny fiatsaram-bela tsy ny fialoha fatezera izay andeha filesa rehefa ny mpamosavy ka ifonany eto anatrianao Jesosy ifonany eto anatrianao Jesosy Drafo Jesosy aminay nody izay Jesosy mba tsy hotratry ny felam-pandrika n'izy ireo izay mandeha tsero Jesosy Jesosy tsy irery satria ianao ray mpanjaka ny mpanjaka miaro anay ary efa maro ihany koa ny zanakao kasianao Jesosy afantatra ny marina ka ny marina no afaka anay tsy ho andevy ny ota Jesosy ny marina no afaka anay tsy andevy ny ota tata malala ho raisy ny fifonanay fibebanay Jesosy saotra Jesosy saotra Jesosy tianao izay Jesosy matoanarina ho enohy ny fifonanay Jesosy malala enohy ny fifonanay dada malala fony izay satria tsy teo any amin'ny fahaverezana fony izay satria tsy teo any amin'ny fahaverezana dada malala fa te handeharaka ny sitraponao mba ho isan'ilay anjely tsenanay raha miala amin'ity tany ity izay Halleluja Halleluja Amen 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 angataka antsika ny rano Jesosy anadio antsika anadio ny tenantsika anadio ny tenantsika rehetrarehetra diavy antsika angataka ny afony fanamasina ary androka ny asan'ny devosy ny asan'ny maizina rehetra ranao Jesosy mikorina amin'ny vatako ranao Jesosy mikorina amin'ny vatako ranao Jesosy mikorina amin'ny tenako ranao Jesosy rano zanak'ondry ranao Jesosy tongafo manadio ny tenako manadio Jesosy rehetra ny raisiny ty tanako ty ny raisiny tanako ty Jesosy ka nanao tao foana ty tanako ty diova amin'ny ranao Jesosy diova amin'ny ranao Jesosy raha nisy zavatra nampanaovinao ty tanako ty fa tsy nitanterahako Jesosy diova amin'ny ranao Jesosy diova amin'ny ranao Jesosy
Jesosy ny ranao manadio ny foko diovy amin'ny ranao ny foko Jesosy raha nisy fiatsaram-belatsy na nisy Jesosy ny filesina lefany sorcier franc-maçonnerie occultisme izay rehetra ao anatin'izany ka mandefa an'izany anatin'ny foko Jesosy ka tanteraka tamin'ny fiainako dia ny ranao manadio ny ranao manadio ny tongotro izay nalehan'ny tongotro Jesosy ny ranao manadio Jesosy ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy satria izay Jesosy dia be fahavalo fa ny ranao kosa Jesosy dia miaro anay ny ranao kosa Jesosy dia miaraka aminay ny ran Jesosy ran Jesosy mikorina amin'ny vatako manontolo manadio ny vatako mba tsy ho tafiditra ao amin'ny royaume satanika izay mba tsy ho tafiditra amin'ny royaume izy ireo satria izay Jesosy rehefa tsy manao sitraponao dia tafiditra ao anatin'ireo Jesosy maralo diovy amin'ny ranao izay diovy amin'ny ranao izay diovy amin'ny ranao izay diovy amin'ny ranao izay Jesosy halleluja amen angataka ny afo ny fanahy masina atika afo ny fanahy masina ilay mandolo afo ny fanahy masina tonga afo androatsika ny asan'ny devoly androatsika ny asan'ny devoly rehetra ny afonao fanahy masina ny afonao fanahy masina midina eto ny afonao fanahy masina midina eto ny afonao fanahy masina diovy amin'ny afonao izay ny afon'ny fanahy masina meno anay afon'ny fanahy masina meno anay afon'ny fanahy masina meno anay afonao fanahy masina afonao fanahy masina idineto ny afonao idineto ny afonao idineto ny afonao ny afonao fanahy masina afo ilay mandoa fenoy ny afonao fanahy masina fenoy ny afonao fanahy masina fenoy ny afonao fanahy masina afony fanahy masina afony fanahy masina koriaba siakariaba oraba shikariaba afony fanahy masina meno afony fanahy masina mameno afony fanahy masina afony fanahy masina midineto afony fanahy masina midineto afony fanahy masina milohako afony fanahy masina milohako afony fanahy masina mitanako afony fanahy masina milerako afony fanahy masina kariaskaraba koraba shikatata oriaba skaraba sikaraba oriaba baba shikariate oraba baba afonao fanahy masina afonao fanahy masina afonao midineto fanahy masina afonao midineto fanahy masina afonao lay mandolo afonao lay mandolo afonao lay mandolo afonao lay mandolo afony fanahy masina afony fanahy masina afony fanahy masina afony fanahy masina midina ny afony fanahy masina midina ny afonao fanahy masina kariaskera baba oraba sekariaba shikariaba oriaba baba oriaba sekariaba baba oraba baba shekaraba baba oriaba sekariaba baba afony fanahy masina afony fanahy masina randrokany asan'ny devoletra zay Jesosy dia ny afonao andidina anay ny afonao miaraka aminay ny afonao meno anay ny afonao fanahy masina yariaba sekariaba baba oriaba sekariaba karikoshkara baba oriaba karikoshkara karikoshkara skibara oriaka oraba sekariaba baba raba sekariaba baba yeraba sekariaba karikoshkara karikoshkara Koda bakat kota bakat kata, okara bakara kata kata, oria basikar kata kata, ora baba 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 baba, sekaraba sekaraba, ekaraba sekaraba, ekara kaskira basekaraba, yakar basikar basikar bakata. Hallelujah. Hallelujah. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy ratsy rehetra izay ao anatin'ny royaume satana 333 araka ny teniny teo dia ny sorcier franc-maçonnerie illuminati occultisme ny asan'izy ireo dia mikirakira an'izany leo mpanao fanafody rehetra izay ao anatiny manao votoma izy ireo miavote foana ny asan'izy ireo miavote ny olona mangalatra ny toile ny olona mangalatra ny toile anao ny anaran'i Jesosy roa amin'ny anaran'i Jesosy sakano amin'ny anaran'i Jesosy tsy hiditra amin'ny fiainanao tsy hanjaka amin'ny fiainanao halleluja ka tsy ho manipule ny fiainanao halleluja Jesosy maralo indray dia mandroka Jesosy ireo asany maizina rehetra Jesosy izay tsy miady amin'izy ireo fa kosa ny filesy alefan'izy ireo ny filesy rehetra alefan'izy ireo
ny méthode rehetra ny avotoma ataon'izy ireo Jesosy marareo dia efa foananay amin'ny ranao Jesosy foananay amin'ny ranao Jesosy foanako amin'ny ranao Jesosy amin'ity maraina ity foanako amin'ny ranao ny plan ataon'izy ireo ny occultisme franc-maçonnerie ny esprit de séduction rehetra ny esprit de séduction rehetra zay alefanareo miséduirana dia varavara amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahy ny famisaviana zay mandefa fahatezerana mandefa fiatsaram-belatsy mandefa avinavina amin'ny anaran'i Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy miala ty anatiko ny tsy fitiavana ny fankalana miala miongotra reo amin'ny anaran'i Jesosy fa reny le flesy alefan'izy ireo ny asan'izy ireo zany ny ivorian'izy ireo ny réunion taon'izy ireo dia ao amin'izany monde 333 izany chiffre izany rehefa hitanao mitandrema raha izany tafiditra amin'ny tranonao efa point de contact zany halleluja kerabasheka rabababa herabaseka rabababa orabasheka rabababa hekarabaseka rabababa rava ny asanao rehetra vorongana hitanao rehetra dorana miafiny fanahy masina dorana miafiny fanahy masina afony fanahy masina mandoa ny flesy alefanao ny zanatsipika alefanao mandefa fahatezerana mandefa fiatsaram-belatsy mandefa avinavina mandefa fankalana ravana amin'ny anaran'i Jesosy ravana amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy dorana miafinao Jesosy ny afinao mandory ny asan'izy ireo ny plan rehetra ataon'izy ireo tetikady ataon'izy ireo ny fivoriana ataon'izy ireo manao plan izy ireo hanafiana anay hanapotena ny fiainanay fa tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy ravako amin'ny anaran'i Jesosy rava ny fivoriana ataonareo rehetra ny occultisme miraisain'izy ireo hanapotika ny fiainantsika ravao amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy vako amin'ny anaran'i Jesosy vako amin'ny anaran'i Jesosy ny asanao sy fongana hitanareo rehetra koriava siakaria herabashekaria bababa miraisaina izy ireo hanapotika fiainan'olona anankiray halleluja tsika koa mila miraisaina koa tsika andravarava ny asan'izy ireo halleluja ny zanatsika alefany fanahy famisaviana dia ny mpamosavy ny zanatsika alefany izy ireny dia ny hanapotika ny fiainantsika ny zanatsika alefany izy ireny dia andrava ny fiainantsika dia alefa ny fanahy alefa ny fahatezerana zay mahatonga anao tezidava io tsy anao io halleluja mila fantatrinao zany raha vao tafiditra ny fahatezerana tsy anao io Raha miteny devoly tsy devoly fa le azany le iraka ny reny. Devoly anisany ihany koa fa le olona irahany. Le olona manodidina anao mety amiankona anao mpamosavy izy. Dia inona ny ataony? Alefany zany flesy zany any anatinao amin'ny fisainanao. Zay mahatonga ny fisainanao tafiditra le fisaintsainana avy amin'izao tontolo zao, fisainana iady, fisainana kahara. Rehefa ravanao zany dia tsy tanteraka. Alléluia. Ny occultisme, franc-maçonnerie dia méthode be dia be koa izy mampiasa ny magie blanc, magie rouge. Magie blanc, magie rouge miavote, miantsony devoly, miantsony izy ireo amin'ny alalany ao anatin'ny trano, ohatra anaty fitaratra, mijery fitaratra izy, mijery karatra izy. Indraindray sasany mijery reny kafe reny, hijereny fiainanao. Ary manamaso izy ireo mijery. Fa kosa ambony rehetra ny Andriamanitra antsika, izay maso mahita n'izao rehetra izao ndray mpimaso, dia ambony ny heriny izy ireo. Alléluia. Ny occultisme tsy manan-kery, ny franc-maçonnerie tsy manan-kery. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoan'izao tsika androka ny devoly rehetra ao amin'ny mondeny. Ina koa le lazainy teo? Teo le monde 333, satria tontolo mihitsy eo royaume.
Izany hoe monde mihitsy tontolo misy an'izy ireo. Royaume 555. Dia momba ny akanjo sy ny fitafiana sy ny sakafo. Alléluia. Ny sakafo ihany koa dia idiran'izy ireo reto tokoa amin'ny sakafo. Ary tena io ny asan'izy ireo vanandro faran'izao. Alléluia. Foano amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny ran'i Jesosy. Ny sakafo rehetra tafiditra ao anatinao. Ny akanjo dia mitondra amin'ny fijejejona. Reny paikadin'izy ireo daholo. Misy ny tontolo monde misy an'ireo koa. Ny ange déchu no mampianatra an'izy ireo. Hafa ny ao amin'ny monde 333, hafa koa ny monde ao amin'ny 555. Dia samy manana ny asan'izy ireo. Satria kely sisa ny andron'izy ireo dia mihazakazaka ireo aka olona be dia be. Halleluja. Ao ny sakafo jerentsika io tsy rehetrarehetra hitantsika dia sakafo avy amin'ny Jesosy. Mila mihinana sakafo tsotra. Raha tsika tany Madagasikara hanin-kotrana ny fihinantsika. Zany no tiany Jesosy zany. Hanin-kotrana, hani-maivana. Alléluia. Jesosy malala. Izay androka ny asan'ny devil sy ny forongany rehetra ao monde de 555. Jesosy ianao mahita, ianao malala. Jesosy ravako eto anoloanao Jesosy. Ny asany devil rehetra. Ny asany ao monde 555. Izay manimba Jesosy ny ara-pananany amin'ny alalan'ny sakafo. Ny sakafo rehetra izay nampidiriny izy ireo tato amin'izao trano izao. Ny sakafo rehetra ny avoteny izy ireo Jesosy. Ny vidy sakafo ka ny avoteny ireo sakafo izany. Jesosy ravako amin'ny rano. Ravako amin'ny rano Jesosy. Ny rano mandravarava. Ny rano manapotika mandravarava ny sakafo rehetra ny avoteny izy ireo. Izay rehetra poizina nampidiriny izy ireo amin'izany sakafo izany. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Na amin'ny alalan'ny olona nampiasainy. Na amin'ny alalan'ny teny an-tsena ny vidy azy Jesosy. Dia ravako amin'ny rano. Ravako amin'ny rano. Ravako amin'ny rano. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manapotika. Mandrava ny sakafo rehetra izay tafiditra aty anatiko. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Jesosy ravao ny fitiavakanina rehetra. Ravao ny fitiavakena rehetra. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy zany. Satria velam-pandrika n'izy ireo. Indrindra ny zavatra anatin'ny boaty efa ela reny. Halleluja. Mila tsika mividy zavatra naturel. Ao ny akoho azontsika hanina. Ny akoho afaka mividy tsara ianao. Fa raha voahenana tsy fantatra mpiaviana dia aza mividy. Halleluja. Satria manimba ny fanahanao zany. Mavesatra ny vatanao rehefa avy eo. Halleluja. Halleluja Jesosy. Ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta Jesosy. Raha efa misy plan izy ireo any Jesosy ka manao plan izy ireo ny supermarché hividy sakafo tsy avy aminao Jesosy. Sakano ny tongotray, sakano Jesosy ny tananay, tsy hamoaka vola amin'izany Jesosy. Sakano amin'ny anaran'i Jesosy. Sakano tompo manareo. Sakano Jesosy mba tsy ho tafavidy an'izany sakafo izany zay. Satria izy ireo dia miasa andro manara. Kanefa izay koa Jesosy dia mitsangana toko ka tsy ho azon'izy ireo, tsy hanao izy ireo fahefana ny fanako. Halleluja. Ao ihany koa Jesosy ny devil rehetra na ny olona rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy amin'ny esprit de séduction amin'ny akanjo. Jesosy malala. Arovo foana ny tenako Jesosy satria za dia temponao Jesosy. Tsy ho tafalatsaka amin'ny séduction, tsy tafalatsaka amin'ny fitafian'izao tontolo izao, tsy tafalatsaka amin'ny fitafin'izao tontolo izao Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Fitafiana rehetra tsy avy aminao Jesosy. Efa ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Hibitsika amiko foana ianao fanahy masinao. Hitena amiko foana ianao fanahy masinao. Raha vao misy tsy avy aminao ny akanjo anaovako, raha vao misy tsy avy aminao ny akanjo kastranao Jesosy, dia efa hiteny ianao fanahy masinao. Hiteny ianao fanahy masinao. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny esprit de séduction, ny esprit de séduction amin'ny akanjo, esprit de séduction amin'ny akanjo. Rava dorana amin'ny ran'i Jesosy. Halleluja. Sotra fanahy masinao. Halleluja. Hiditra ao amin'ny royaume 666 tsika. Ny chiffre 666. Ny
chiffre 6 io dia miasa partout am internet, am télévision, am monde partout zany tena miasa 666 dia izy io zany tsy hoe hitantsika hoe iny fa hita fa iny 666 misy hitantsika le chiffre hoe 666 fa misy kosa tsy hitanao fa misy sasany miafina miakanjo, misy zare miafina anatina mividy zavatra ianao ohatra dia miafina anaty chiffre be dia be izy nefa tambatambatrao izy manome 6 manome 666 dia zay le zavany teo le momba le corona dia raha jerenao le izy dia chiffre 6. Alléluia. Zany zany dia plan spirituel daholo. Amen. Fa mila intelligent ianao. Zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra Apocalypse 13 miteny hoe zay manam-pahendrena izy aoka ho izy. Ahalala ho izy. Dikan'izay zany ianao mila manana le fanahy fahendrena. Amen. Afantarana hoe 666 plan diable dia fandrika satana dia na amin'ny crème ohatra vidinao, vidy crème anao mety tsy fantatrao evy monde des ténèbres. Alléluia. Misy marque n'izy ireo nahoana izy ireo manisy marque. Dikan'izay zany misy tampon izy ireo iny. Ianao mividy tsisy fanontaniana ny tompo akory. Alléluia. Ka ao anatin'ireo chiffre ireo zany misy dikany daholo io. Alléluia. Ka oratsika amin'ny anaran'i Jesosy zay rehetra plan izy ireo ao moa nefa hoe pisy izay ampiasain'izy ireo. Alléluia. Dia foany manomboka an'izao mitenena ianao manomboka izao hoe Jesosy tsy ho azon'izany 666 zany. Raha mbola za koa zanakao Jesosy tsy ho tafiditra amin'izany. Alléluia. Ohatrany tamin'ny andron'ny corona mihitsy ny zavatra hitranga amin'ny pisy 666 pisy izay ampiasain'izy ireo amin'ny andron'ny Antikristy. Ny olona rehetra tsy maintsy hanaiky an'iny pisy. Efa maro nazary ny hetratra hoe fa ity zany 666 fa tandindron'iny zany ny zavatra hitranga. Tsisy afaka handositra fa tsisy afapela satria tsy maintsy hanao an'iny ianao vao afaka mandeha n'aiza n'aiza. Alléluia. Jesosy malala izay dia androkany fanahy rehetra avy amin'ny pisy avy anatin'ny devolony 666 Jesosy. Na amin'ny velam-pandroka toy inona ny ataon'izy ireo Jesosy amin'ny alalan'ny olona, amin'ny alalan'ny fitafy, amin'ny alalan'ny zavatra rehetra vidinay, amin'ny alalan'ny télévision jerenay, amin'ny alalan'ny zavatra rehetra jerenay amin'ny téléphone. Jesosy ravanay amin'ny anaranao Jesosy. Ravao Jesosy tsy hanakaiky anay. Ravao Jesosy tsy tafiditra amin'ny fiainanay. Alaviro anay Jesosy. Alaviro anay tsy ho tafiditra amin'ny fandrokan'izy ireo zay. Tsy ho tafiditra amin'ny fandrokan'izy ireo zay Jesosy maralo. Foananay amin'ny rano. Foananay amin'ny rano. Foananay amin'ny rano. Foananay amin'ny rano Jesosy. Ny royaume ny monde 666 tsy azo anay Jesosy maralo. Na amin'ny alalan'ny alehan'ny tongotrinay, na amin'ny alalan'izay rehetra nataon'ny tananay, na amin'ny alalan'izay rehetra nijereny masonay Jesosy. Foanako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompony avy Nazareta. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompony avy Nazareta. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompony avy Nazareta. Iza rehetra tetikadin'izy ireo Jesosy ka tafalatsaka ny tafiditra ao anatin'izany. Satria izay rehefa tafiditra ao anatin'izany Jesosy dia tsy mahita anao Tompo. Na amin'ny alalan'ny inona zany Tompo dia foany tsy hanakaiky anay. Raha vao tsy hanakaiky anay Jesosy amin'ny herin'ny afonao, amin'ny herin'ny afonao ka ny afonao no didina anay ka tsy ahafahany Jesosy, tsy ahafahany miditra amin'ny fiainanay. Alléluia. Sotra Jesosy. Sotra Tompo maralo. Alléluia. Amen. Mampatsiahy ito fanahy masina anisan'izany ihany koa ny staty. Reny dia efa anisan'ny monde ny 666 daholo. Ny staty anatin'izay ny staty momba ny sary Masy Maria, saint daholo ataon'izy ireo.
dia vavahana izy ireo. Ny Bouddha ihany koa, ny ina ty bouddhaisme, ao ihany koa ny resaka sport. Zany daholo efa ao anatin'ny monde de 666. Jereo le fiakanjon'olona hanao sport, jereo fotsiny reny efa anisany reny dia efa monde tontolo hafa mihitsy reny. Jereo manao sport, jereo reny manao yoga reny, fa mivavaka izy reny amin'ny sarin-javatra voasikotra. Alleluia. Manompo sampy. Ka be dia be daholo zany ny zavatra veram-pandrika Satana efa maneran-tany amin'izao. Izay le hoe maizina le tany aman-danitra, maizina ty tany misy atsika ty, feno fahamaizinana tsisy tsony ny marina. Nisy fotoana ohatr'izay nampanofisin'ny tompo, jereko le mitsirika amin'ny varavarankely, manofy zany mitsirika amin'ny varavarankely, maizina tsisy zavatra hitako. Dia veriko tena réel le izy, tena hitako zao maizina. Ay nampahalalan'ny tompo anao hoe maloto le tany. Dia nahita an'ilay izy anao dia tonga dia niditra malakilaky dia amin'ilay toerana misy anay ihany misy fahazavana. Fa vao miala eo zany dia aizina. Amen. Ina moa le fahazavana? Le fahazavana dia Jesosy. Lenao eo amin'ny fanatrehan'i Jesosy foana. Dia nomeny tompo anao tamin'izay Salamo 11 raha tsy diso. Hoe tsisy olona manao ny marina intsony. Tsisy manao marina fa lainga daholo nge. Mandeha miasa zany ianao lainga foana, lainga daholo ny hitanao ny ataon'olona. Mitena molotra fa ny fo samy feno fiatsaram-belatsy. Halleluja. Mifankala, mifampikory, ino ny fiteny azy, mifampibitsibitsika. Hitanao tena hoe maloto indrindray no efa miteny hoe tsy tehana amin'ity tany ity intsony. Raha ianao amin'ny tontolon'ny ara-panahy tsy te hiaina ity izany intsony. Halleluja. Kanefa matotsika mbola velona dia mbola misy mission ampanaovan'ny tompo antsika. Hiditra antsika amin'ny Royaume 777 777. Io ihany koa zany dia resaka autorité, olona hoe olona ambony, manana entreprise lehibe izy, manana hôpitaly, manitsangana hôpitaly, olona manan-karena, manana varotra, reny rehetrarehetra reny dia ao anatin'ny monde satanika daholo reny, satria mampiasa fanafody izy ireo satanista. Mandeha any amin'ny mpanao fanafody hiarovany tena sy hampitombo ny zavatra ataony. Ireo dia efa ny Satana daholo ireo. Ka ireo zany le royaume matontolony izay hitandremantsika tsy ho tafiditra ao anatin'ireo ihany koa tsika. Halleluja. Ka foana amin'ny anaran'i Jesosy mba tsy ho tafiditra amin'ilay toerana ianao, mba tsy ho anisan'ireny ianao, anisan'izany ihany koa adiniko ilay voalaza tao dia le manompo ny maty zany daholo. Raha misy ny fianakaviantsika ao anatin'izany, ohatra zao misy fahafatesana dia andeha any amin'ny le mamonjy mamangy olona misy fahafatesana zany tsy maninona. Fa misy fahafatesana, misy fahoriana vonjena, inona ny atao? Ohatra raisiko ohatra manao mazotsika anazy. Ino misy moa ny sasany miaro tory. Indray tsy maninona ka mandeha ianao, fa misy manao fomban-drazana, misy fomba be dia be. Dia tsy azonao hatrena ny zavatra izay satria ianao efa masina ho an'ny tompo. Halleluja. Reny daholo zany idiran'ny Satana ampiasainy amin'izao vaninandro iainantsika zao. Avadika ny daholo zany ny zavatra rehetra. Efa mivadika daholo ny zavatra rehetra, avadika ny Satana. Ka izay tsy manam-pahalalana ho izy, ringana hoe Jesosy ny oloko noho ny tsy fahalalana, dia tafalatsaka amin'izay zavatra izay. Tafalatsaka manaraka an'ireny amin'ny tsy fahalalana.
noho ny tsy fahalalany havery azy. Amen. Androkatsika izay rehetra ao anatin'izay zavatra mba tsy ho tafalatsaka amin'izay tsika. Zany hoe ny tiany tompo tenena zany mba hatandry tena zany tsika amin'ny fahamasinana sy fahamarinana. Tsy ho tafalatsaka amin'ireo satria ny manodidina anao nge ao anatin'ireo daholo. Raha vao tsy manana an Jesosy izy na kristiana izy ka kristiana mandeha fotsiny religion dia tafalatsaka amin'ireo. Ka manodidina anao rehefa reo ianao rery nefa mandeha fahamasinana ohatra. Ianao rery rehefa mandeha fahamarinana. Dia io le iadianao. Io le hoe miady zay nge voateniny teo daholo zay rehefa Jehombela. Dia misy tsy voateniko ihany koa satria tsika le fotoana tsika mandeha. Le hoe nahita fahazavana izy anankiroa sy anankitelo. Ny anankiray jiro mazava re natsorin'ny tompo azy. Le jiro hazavana izy tsy maty fa mirehitra foana. Dia iny le kristiana mandeha mifatahorana an Jesosy sy mandeha mifahamarinana fahamasinana. Fa le anankiray izy jiro mitsolopolopy maty. Dia le kristiana hitako natoron Jesosy kristiana izy fa manao fanaon'izao tontolo izao. Halleluja. Dia tsara ho fa maty ny jironao. Amen. Nisy taona zaho tao anatin'ny tafalatsaka an'izany. Tsy haiko rehefa nijoroako vombeza zavatra izay. Hoe satria tamin'izay tsy nanana fotoana hivavahana satria nanenjika vola. Fa ny tompo tsy mijery an'izay nge fa le fampibebany iverenanao ainganao aminy satria tsisy fotoana ny eo amin'ny tompo. Tamin'izay zao tena hoe lalana tena hoe le devoly mihitsy ny tena hoe niditra tena hoe natafalatsaka hoe latsaka. Zao tsy latsaka hoe niverin-dala tanteraka fa le zavatra ny ainako hitako hoe aiza ty fa niverin-dala fa tsy nalala. Dia nasehon'ny tompo anao hoe jiro maty. Le vehivavy manome jiro dia le jiro ampoly maty. Dia le jiroko zany efa maty. Mandeha any olombelona fa le jiroko maty tomboko tonga saina. Amen. Fa le jirotsika mira mazava foana amin'ny rehetra. Jesosy malala. Androka zay Jesosy ny tontolo ny rehetra ao anatin'ny monde 777. Ianao mahita malala Jesosy. Ka raha hitady anafitafoka Jesosy mitady animba ny ara-panahiko, ny fahamasinako, ny fahamarinako. Jesosy alaviro analavitra ahy, analaviro analavitra ahy. Foany Jesosy, foany Jesosy, aza vela anakaiky ahy. Ny ranao Jesosy anodidina, ny ranao Jesosy anodidina, ny afonao Jesosy anodidina, ny afonao Jesosy anodidina. Ka irehitra foana ny afo atao anaty rabashikaravava. Irehitra foana ny afo atao anatiko, irehitra foana ny afo atao anatiko, iredareda foana ny afo atao anatiko Jesosy. Halleluja. Iredareda ny afo atao anatiko, iredareda ny afo atao anatiko Jesosy. Fa ho arovanao amin'ny tananao mahery. Tsy ho tafalatsaka hiaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao. Ho anamasina ny tenako foana. Arovanao foana ny fahamasinako. Arovanao foana ny fahamarinako Jesosy. Ka ny afo alefa, ny fandroka alefa ny satana, ny afo avy amin'ny dragona rehetra dia efa ravahana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravahako amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra manodidina te handrava ny fahamasinako, fahamarinako. Ravahako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravahako amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Mila rovanao ny fahamasinanao. Mila rovanao. Amen. Io ositra omeny Jesosy ianao tsy hoentoentinao foana. Tsy andehananao zay tianao andehanana. Non. Amin'izay taon'izay miala le ositra anao. Nosoran'ny tompo anao tandroany dia tehirizo tsara. Tehirizo. Zay le hoe mitahiry le solokara. Tsy hoe mandeha ihany na dia andeha koa ianao. Na manao an'iny koa ihany na dia anao koa ianao. Fa oka ianao ho tehirizinao sady antany any tompo foana ianao. Fa tsy mandehandeha foana. Halleluja. Satria io ositranao io. Halleluja. Ositra omeny Jesosy ianao io. Sarobidy noho ny volamena. Fa raha vao io miala sy maty dia tsisy azo atao aminao intsony. Halleluja. Ka mila mitandrina mafy ianao zany ao anatin'izay. Io fahamasinanao io ositranao
fahamarinanao ositra eo. Amen. Ositra ny fanahy masina eo aminao ka tsy azotonao kilalao. Amen. Satria afaka esorina aminao izy le fanaovany jiro. Io le fanahy masina, le jiro anatinao. Ka afaka soloany tompo toerana hafa rehefa tsy arovanao. Satria fa nazo ny fanahy masina dia mandeha amin'izay tiako andehanana, tsia. Au contraire, enao feno fanahy masina mivavaka isan'andro eto dia mitandrina mafy ianao satria devoly tsy faly aminao. Faly hanapotika ny fiainanao, andravana iny izay azonao. Izay azonao no tiany ho esorina aminao. Izay le hoe tany mafy izay nanao, tsy siaka ny satroboninahitranao. Zavatra kely ve hanimba le satroboninahitra amin'i Jesosy ianao? No ny namana hanimba ny satroboninahitra amin'i Jesosy ianao. Ianao ny ady isan'andro nanao prix à payer. Un jour, andro ray, anapotehanao ny ositra amin'i Jesosy ianao. Ohatra misy anniversaire dia lasa anao. Dia rehefa tsy hamonjy anniversaire ianao ho alan'olona, ho an'ny namanao dia matahotra anao dia lasa. Tsia, avelao ny namanao ankalanao. Zaho hoe teo any an-danitra. Avelao izy anao ny filibany. Fa samy andray ny valinasa ny tsirairay avy. Arovako ny ositra amin'i Jesosy ana izy teny any. Arovako satria tsy voavidy vola aman-karena aho. Amen. Ho alan'olona ho izy nareo Jesosy noho ny amin'ny anarako. Marina ny izany. Raha ianao tena mandeha amin'ny anaran'i Jesosy marina, ho alan'olona ianao. Tsy ho tian'olona ianao satria ny tian'olona dia ianao izay anaraka izay tiany atao. Tsika tsy manaraka olona, fa manaraka an'i Jesosy. Amen. Amen, amen. Aoka zany tandremanao ny ositra amin'i Jesosy ianao. Tandremo ny namana, tandremo satria tsy ny namana rehetra hitondranao any amin'ny fiainana mandrakizay. Misy namana eo aminao avy amin'i Jesosy. Misy namana tonga aminao ataony devoly eo handrava ny destination-nao. Misy roa foana zany eo amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Halleluja. Komba ny ady etrentsika ety ambony tany. Miadia ny ady tsara ny finoana. Miadia fa ho azonao le satroboninahitra ny lanitra. Aleo marary vetivety. Toy izay hijaly mandrakizay. Misafidia ny lalan'ny fiainana tsara makany amin'ny fiainana mandrakizay. Fa aza mifidy le lalana malalaka. Ny lalana malalaka dia mandeha any daholo ny olona rehetra. Mandeha any daholo ny olona rehetra. Halleluja. Sy andehanan'ny olona dia lasa koa izy. Mandeha ianona dia lasa koa. Tsy izay le izy. Tsy izay. Hanao sport ianona dia hanao sport koa za. Andeha an-dafy ianona dia andeha koa za. Izay le fiainantsika tany amin'izao fotoana izao. Mahita ny anankiray tafavoaka fa nanao an'izao. Tsisy tafavoaka zany raha tsy eo amin'i Jesosy irery antsika. Halleluja. Tany mafy izay nanao tsy siaka ny satroboninahitra. Marobe ny mangetaheta fa tsy afaka. Ianao mbola afaka mivavaka ohatranao dia tena tany mafy. Tany mafy azo atao kilalao. Ty Andriamanitra tsy azo fazifazina. Amen. Naraka hira fiderana antsika lohanay marana antsika ny fotoana.
Oh, je sais, il est vivant. Ny ositra dia solikatsika le ositra. Le ositra dia solikatsika miaro atsika. Dia le solika ao anatintsika io zany, io le balansena jeren'ny Tompo, jeren'i Jesosy. Jereny hoe le tenin'Andriamanitra inonao hatramin'izay ve arahinao. Arahinao dia iny balansena jerena. Dia jerena ny tenin'Andriamanitra 4% ao anatinao. Jerena koa ny fahamarinanao tahaka izay. Jerena koa le fahamasinanao 4%. 4% koa dia arakaraka izay jeren'ny Tompo. Jeren'i Jesosy, jeren'ny anjely. Dia tonga ny loza voalohany, jerena aloha ianao mbola efa misy solika aty fa mbola mila miampy indray mandeha. Dia aza mbola kasiana aloha izy ny Tompo satria efa misy tombo-kasena amin'izay fotoan'izay. Amen. Mila tonga amin'ny perfection ianao. Mila tena tonga amin'ilay toerana tena hoe ahafeno anao tanteraka tsy ho topatopa. Izay ny angatantsika ny fanahy masina ho fenontsika mandritra ny 21 jours. Dia rehefa jereny anjely balanseny dia tonga ny loza faharoa. Niezaka anao ny loza voalohany tsy nahantratranao. Niezaka anao zay le tombo-kase misokatra. Niezaka indray dia hita hoe miamitombo le fahamasinanao, miamitombo le fahamarinanao, miamitombo le fatahoranao an' Jesosy, miamitombo le solika ao anatinao. Tonga ny loza faharoa, jerena koa anao dia efa nitombo zao pourcent. Avy alao aloha izy Jesosy fa efa mitombo izany koa. Zay le hoe izy mitombo fa za tsy maintsy mihena. Dia mety tsy hatratranao koa ny loza faharoa. Fa raha venao miamihena dia mety ho tratran'ilay sabatra. Amen. Fa mila ianao miditra ao amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana. Dia tehirizinao le izy. Tehirizinao tsara. Fa tsy hoe nahazo anao androany dia abitabitanao izy rapitso. Ataonao izay anaovana azy. Fa tehirizina dia karakaraina tsara. Alléluia. Marobe ny mitaraina amin'izao. Marobe ny mitaraina. Hoe tsy haintsony aiza ny aleha. Fa rehefa tsy hainao intsony aiza ny alehanao, mandehana amin'i Jesosy. Amen. Marobe mitaraina indrindra any amin'ny firenentsika ary mbola hiampira. Efa fa zay ny hitadiavanao le solika feno. Izay le hitadiavanao le hoe perfection. Ka na tonga ireo rehetrarehetra ireo tsy hatahotra ianao. Fa tonga tampoka le zavatra dia efa Jesosy anao ny fiainako. Amen. Satria tsy maintsy handalo afitsika. Jereo ny mpianatra an' Jesosy ireo niaraka amin'i Jesosy. Fa nisy vanina na dia izany tsy maintsy nandalo fizahan-toetra goavana be. Nenjehina. Farany fahafatesana. Dia hoy isika aleluia amen fa hiditra ny lanitra. Tsy ariavana. Lainga zany fampianarana zany hoe mandeha izay tianao ataonao dia avy eo hiditra ny lanitra. Fa tsy maintsy ianao purifien'i Jesosy. Purifie zany diovina zany. Jereo fotsiny manadio lamba io ianao. Fa kosehina. Amen.
tsy mora ny idirantsika amin'ilay lalana tery ny an-danitra. Marobe ny mahatsapa, marobe mangetahita vavaka amin'izao fa tsy afaka. Alléluia. Ny vavaka no manampy antsika. Prie à payer. Vavaka fivadikana, vavaka fivadikana. Dia mila mitombo fa tsy mihena. Marobe mangetahita mitady fa tsy afaka. Nisy hoe namako zao vao ny Toliara vao niteny na mitsy ho tandroany maly azafady. Feno baibay izy n'olona aty. Gaga be io izy. Le nofinao ino izy le dia mandeha tady eno tady. Ary nisy fotoana izay niara-ny vavako. Dia feno daholo izy mifindra le izy dia zao mitandrema ao. Mitandrema fa Jesosy amin'izao fa tsy manana fotoana intsony. Tsy misangisangy satria tsy olombelona izy ka andainy. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Fa izay ataontsika ny fafy amintsika. Ka raha azo atao izany mitandrema tena na dia hoe ianao mivavaka ary mitandrema tena tahaka ny corona ihany. Isy aretina be dia be iseho. Amen. Na tsy tanteraka androany ary profesia un jour tanteraka. Ny anankiray koa voniantso tena fa tsy tatsony atao ny zavatra anankiray tsy hita. Atao zany ilay fampaherezana tiako tenenina eto. Fa be dia be ny ao anatiny mangirifiry amin'izao fotoana izao. Samy manana ny azo fijaliantsika atsika io. Tsisy anao zao miadana. Za manana ny azo fijaliako, ianao koa manana ny azo fijalianao. Ento ilay azo fijalianao. Ento. Fa tiako tenenina ianao mbola afaka mivavaka dia mijoro tsara. Satria misy ihany ilay vavaka ny sisa hitazomantsika ny tombo vavaka fivadikana. Sy tenin'Andriamanitra. Misy ihany tsy mahavita na mamaky baiboly. Misy ihany tsy mahavita intsony na mivavaka. Fa ny mitaraina tsy hitany hoe aiza ny alaina. Dia lasa miantehitra miasa sy ny vola. Eo ilay fandrika be dia be. Izay toko le fampianarana vola arena. Misy fiangonana hitsangana tonga dia fitadiavam-bola. Tsy zany mihitsy. Alléluia. Tonga dia miazakazaka vola. Anangana fiangonana etsy zero. Tsy izay ny voalohany indrindra fa le fanany le olona aloha. Prioritaire. Dia manao activité be dia be ny fiangonana. Dia eo tonga dia azon'ny satana eo activité. Tonga dia hiditra amin'ny activité anao an'izao. Non, tsy izay mihitsy. Fa prie à payer no anangananao fiangonana eo. Prie à payer fa ataonao business etsy zero anangana fiangonana. C'est la porte ho an'ny satana. Misokatra ny varavara mahatsangana anao na fiangonana roapolo. Nefa le olona hoentinao ao makaiza rehefa nary eo rehefa avy eo. Amen. Ento mivavaka le olona vavaka mitady an'i Jesosy. Dia eo amin'izay Jesosy anendry izay lalana tokony tondrana azy hatongavany any amin'ny destination. Rehefa io olona io manana relation, mifankazara ho izy amin'ny tsy tonga dia hiadana ianao. Rehefa mifankazatra amin'ny Jesosy io olona anankiray vehivavy na lehilahy io, dia Jesosy amin'izay manomboka mitady mahita lalana inona tokony atao. Namana rahavaviko anankiray izao rahavavy any Toliara ihany koa izy. Efa nitantaraiko hoe nitaraina izy amin'ny problème ny tokantrano. Io zao mivavaha. Hitady an'izy anao pastera. Pastera mivavaka koa mitady an'i Jesosy. Alléluia. Tsy ho voafitaka ianao. Ilainao miantso pastera ianao, miantso anahy ianao, miantso mila vavaka ilainao. Fa ianao mihitsy no mivavaha. Dia raha tsy eo zany pastera, tsy eo zany madame pastera, tsy eo zany le mpitarika sy mpanondravana, inona zany ataonao?
Zay le hoe prisonnier amin'ny zavatra anankiray tsika. Non, libre ianao amin'i Jesosy. Raha misy olo amin'i Kristy dia olo vaovao izy, dia olona afaka ianao, libre, olona afaka, afaka mivavaka, tsy voatery andro nianina sy anina. Amen. Dia rehefa avy eo ianao zany tsy afaka hivavaka hiandry ny pastera, hiandry ny alahady. Dia misy moa manodidina hoe c'est trop, tsisy trop zany eo, fa tsy maintsy zay le prix à payer. Lohalika mandohalika, mivavaka mifaliana, mahatsiaro mangiry firy. Asiako mangana ity tenako ity, sao dia izaho mitory no lavana. Alléluia. Mivavah ho ianao, mivavah, manao vadin-dray isan'andro, miezana tianao na tsy tianao. Ndraindray moa tsika zay hoe hitan'i Jesosy nefa reraka, tsy hitan'i Jesosy zany ianao. Zay fisainana zay dia mahadiso antsika mihitsy. Ianao miezaka no hitan'i Jesosy. Rehefa nanomboka niezaka io raha vavy io, nivavaka, nanomboka nitenina koa izy mivavah ianao, dia manao vasaron-doha rehefa mivavaka. Zaho izy tena reraka. Ianao tsy maintsy ho reraka. Tsisy tsy reraka zany fa samy reraka. Samy miasa reraka daholo. Fa samy te handova ny lanitra dia miezah mitady ny Jesosy mivavaka. Amen. Tsy bageda atony moramora fotsiny ianao dia hihinana fotsiny tolorana, non. Miezaka ianao. Ianao zao andeha hikarama hitady asa, dia izy ianao atoritory fotsiny dia tonga ilay vola. Tahaka an'izay ihany koa idiranao amin'ny lanitra. Alléluia, tsy haiko na tonga amin'iteny izany. Tonga ilay rahavavy niteny izaho izy, lasa mazoto mivavaka izy, isaky ny hariva tsy maintsy mivavaka izy. Nefa izy tao tsy mivavaka mihitsy, isaky ny alahady ihany. Voninahitra ao an'i Jesosy. Satria tamin'izay nizara ny fijorovam-bela taminy dia touché, tena touché satria zavatra be dia be mivoarainy tao. Dia ino no kasihan'ny fanahy masina azy? Fanahy masina no manova. Tonga saina izy. Nomboka nivavaka izy avelany. Nomboka manao saron-doha dia rainao a Jesosy. Marobe nefa kristianina zany. Kristianina mahontsa ny fonao zany. Satria misy ny kristianina akany amin'ny lalany fahaverezana antsika. Za zany tsy mitsara. Fa automatique zany ianao kristianina nefa miaina amin'ny fahotana. Dia ny maka izy ary ny lalana zany. Fa rehefa nahatsapa izy saorana Jesosy ny kazikazy dia tena faly aza dia saotranao a Jesosy. Nanomboka izy mivavaka isaky ny hariva. Satria izy tsy manana afaka hoe connecte crédit sy ny fa ny azony atao dia mivavaka irery. Midira ho izy amin'ny efitranao mangingina dia ao Jesosy miainao. Amen. Zaho aloha dia izay ny nahy voalohany indrindra dia vavaka no itenenako an'ilay olona satria raha ohatra ka toy ny tenin'Andriamanitra hitory ianao, hitory zao zany ilay tenin'Andriamanitra. Dia meno ilay olona dia lasa. Tonga indray mandeha izy teninao tenin'Andriamanitra meno izy dia lasa. Ohatra ny rano tondraka gisa ilay tenin'Andriamanitra. Fa apiditra ny tenin'Andriamanitra eo anatinao dia miaraka mivavaka. Iny vavaka iny dia manomboka manombo ny nofonao sady misakafo n'ilay tenin'Andriamanitra ianao. Fa tsy izy zany tenin'Andriamanitra fotsiny ianao dia vita dia miala. Alléluia. Fa rehetrarehetra dia vavaka, miankina mivavaka. Dia azon'izao ilay fijoroana vavolombelona. Azonao ilay fijoroana vavolombelona zaraiko aminao. Fa raha tsy rahanao vavaka io dia mandeha fotsiny amin'izao. Dia nanomboka nivavaka izy. Omaly afaka omaly izy reraka be izy tsy tafavavaka. Dia rehefa tsy tafavavaka izy niteny amin'ny Jesosy. Jesosy, za reraka Jesosy. Hitantsika Jesosy ane namana. Namana Jesosy. Mifankazara izy amin'ny tsy to dia hiadana ianao. Ataovy namana Jesosy. Dia mihainao anao izy. Eo ianao vao fantany. Tsy hoe ianao matory
nanao asa be ianao maraindray jusqu'à hariva isanandro isanandro ianao dia efa matory mifoa dia alahady ianao vao andeha mivavaka dia izy ianao fantatra an'i Jesosy non tsy fantan'i Jesosy ianao. Rehefa nivavaka izy a, niezaka izy nivavaka, zany adindray hoe latsinainy izy isaka lahady dia mamaky baiboly. Eo amin'izay Jesosy ianao miteny hoe za reraka Jesosy un jour ohatra reraka anao miteny reraka eo Jesosy micomprendre anao, zay vao micomprendre anao izy. Fa tsy hoe ianao hoe ianao matoritory iny fotsiny dia comprendre anao ny tompo fa reraka ianao, non, tsy izy izay. Fa ianao aloha miezaka dia hitan'i Jesosy ilay izy hoe tena reraka ny zanako fa nivavaka foana izy nitady anatra amin'izay. Dia un jour ty izy mba reraka dia miaro anao Jesosy amin'izay. Halleluia. Dia niteny izy hoe za Jesosy reraka avy ny asa angamba izy be dia be ny asany dia reraka tsy tafavavaka hoy izy dia natory. Dia niteny ao Jesosy hoe za Jesosy atory fa foazo aho rehefa alina be any na maraina be. Dia rehefa niteny an'iny izy ny hariva, tonga ny hariva be, matory daholo zany ny olona. Nisy zavatra mandehandeha izy amin'ny volomasoko dia nesoriko izy satria ataoko hoe biby dia nesorina dia avy eo natory izy dia nisy nikitikitika indray ilay volomasony dia ina koa biby tsy mety afaka dia nesorina indray mandeha dia mbola miverina natory izy dia mbola nikitikitiny nandalo indray ilay bibibiby amin'ny volomasony zany. Ay Jesosy mamoha azy fanahy masina, jereko izy tsisy biby akory ilay izy. Dia eo zao nahatsiaro amin'izay fanahy masina nampahatsiaro izy hoe ianao niteny anao hoe foazo aho hivavaka. Mamoha Jesosy rehefa tsika miteny. Misy fotoana raha miteny hoe Jesosy foazo amin'izao lera zao aho dia tonga iny lera iny dia foazon'i Jesosy aho. Amen. Satria fantany anie tsika nofo e, fantany fa nofo reraka fa ianao miezaka dia manampy anao izy. Fa tsisy hoe matory ianao dia fantatra an'i Jesosy. Dia teo azy izy tonga saina nitomany ao izy kay zao izy niteny an'i Jesosy, nifoazan'i Jesosy akao izy tsy biby ilay izy dia nifoha amin'izay izy nivavaka. Halleloia. Ohatra izany mihitsy ny fiasan'ny fanahy masina, mamoha izy satria vavaka zany tsy azo tapahana. Fifadikana afaka manapaka ianao aloha, vavaka non, tsy azo ajanona mihitsy na hivavaka anao aloha adiny iray raha reraka adiny roa. Amen. Zay zany no fampahelezantsika androany dia naraka hira anankiray dia marana ny fotoana.
Alléluia. Amen, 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 amen. Tsara foana ny miaraka amin'ny Jesosy mandra-pialantsika ny ambony tany ity dia tena hoe tsy saraka amin'ny izazy ianao. Amen. Marana ny fotoana antsika tompoko isaotra ny Jesosy lehibe. Ry Andriamanitra Tompo any an-danitra ao, tompon'izao rehetra izao ary manam-pahefana mandidy sy manapaka amin'ny fiainana ianao. Misaotra indrindra anao Tompo, ny fanatrehanao teto, ny nanatrehanao ny fotoana izay nataonay teto mararo. Niaraka amiko ianao ary nampahiry anay ndraika amin'ity androandroany ity, tamin'ny alalan'ny teninao, tamin'ny alalan'ny fampahirizanao, tamin'ny alalan'ny vavaka Jesosy, tamin'ny alalan'ny fitorovovom-belona Jesosy. Misaotra fa mbola miteny foana ianao, mbola mananatra foana ianao satria tianao izay zanakao. Indrindra ny tandremanay mandram-piverenanao Jesosy. Ka izay rehetra voaraina teto tsisy raraka amin'ny tany, izay rehetra nenona teto tsisy raraka amin'ny tany, mankasitraka Jesosy. Apetrako aminao ny fotoana Jesosy rapitro rarivo, apetrako ampera-tananao izany Jesosy. Sotra Jesosy. Da io ihany koa ny vahoakanao, ny zanakao rehetra izay nanaraka teto Jesosy. Ameo hery Jesosy, ao ny tsy natory, ao ny aritory, ao Jesosy reraka nefa miasa. Nefa Jesosy dia miditra amin'ny fanatrehanao satria angetahitanao Jesosy. Tompo manalo ny fiaretan'izy ireo eto isan'andro dia vokatra be dia be no azon'izy ireo amin'ny fiainana, ary izy fiovana ny fiainan'izy ireo. Ho tsampan'izy ireo izany ary ho hitan'izy ireo izany Jesosy fa hiova ny fiainan'izy ireo. Izy fiovana be dia be noho ny hipetrahany eo amin'ny fanatrehanao. Eny Tompo, manapetra ihany fiarahanay satria olombelona izay.
kanefa kosa ny fanainao masina dia eo foana miaraka aminay. Zay no mifandao fa ny ianao kosa tsy mba mandao anay masina mandrakzy. Tsy miovy ianao fa eo aminay foana Jesosy. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Mahireza daholo tokoa. Jesosy tsy mandao atsika. Amen. Nandao a izy izao tontolo